Oh, how I love Him. How I adore Him. My life. Hafatra nentin'ny mpaminany William Marion Branham, mitondra lohateny hoe Hebreo toko fahenina, laharana fahatelo, ny alahady faha-15 septambra 1957, tao amin'ny Branham Tabernacle, Jeffersonville, Indiana, USA. My God and Savior came, and Jesus was His name. Miarahaba anareo ry sakaiza, tombontsoa manokana ny maheto ary ny fahavitana teny fampidirana goavana araka izay nataon'ny pastorantsika dia azo antoka fa mila fiainana tena izy, sa tsy izany? Koa dia deraintsika ny Tompony amin'ireo heriny lehibe rehetra manasitrana sy ny famindram-pony izay nomeny antsika tamin'ireo taona nifandimby. Eny, manana filazana vitsy atao aho. Ny anankiray, zahay, Rahalahy Woods sy Rahalahy Robertson. Te hisaotra anareo rehetra izahay fa nivavaka ho anay satria vita tsara ny dia. Nandalo fotoana nahafinaritra izahay, fa 4 andro sy tapany teo no nandehananay, ataoko fa izay, nefa tafaverina soamantsara indray. Nitahanay ny Tompo. Eny. Nambaranay fa Rahalahy Graham Snellin ny fifohazam-panahy nataony dia mbola mitohy ihany etsy amin'ny fiafaran'ny arabe Brigham eo amin'ny eto an-tanàna. Ary amin'izao alarobia hariva izao, hanainga rahampitso aorian'ilay fivoriana fandevenana izay ambarako afaka fotoana fohy. Ambaranay aminareo izany amin'ny alarobia hariva. Tiantsika ny hanao delegasiona isika rehetra ho any mba hamangy an-dRahalahy Graham alohan'ny hamaranany ny fitoriana ataony eo. Ary hiezaka hitondra ny fiangonana rehetra hiaraka eo isika raha azo atao. Ka hoe ny delegasiona mba hihaona, mba hiarahana amin'ny Rahalahy Graham amin'ny anankiray amin'ireo fivoriana. Ary eny, anio tolakandro dia ao, ao amin'ilay trano fametrahana razana ao Charleston no misy an'i Ramatoa Colvin, izay efa mpaketo amin'ity fiangonana ity taona maro lasa izay. 74 taona izy, fa omaly izy no nandao an'ity fiainana ity mba ho any amin'ny Tompo Jesosy. Ary ny fandevenana azy dia tokony ho toriana amin'ny alatsinainy, ataon'ilay pastora Andriamatoa Mike Kenny, fa fahiny izy io dia pastoran'ny fiangonana metodista tao Port Fulton taona maro, izay sakaizan'izy ireo manokana, ary ho eo anilany aho ny alatsinainy eo, inoako fa amin'iray ora io, eo amin'ny. Eo amin'ilay chapelle ao Charleston, Indiana. Ary ireo rehetra sakaizan'ny fianakavian'i Colvin dia eny fantatro izany, hankasitraka tsotra izao ny fampaherezana kely na ny fandraisan-tanana kely, satria fantatsika rehetra ny amin'io dia isika izay efa nandalo an'ireny lohasaha ireny, isika manokana, ka mahalala an'izany hoe maty sakaiza izany. Isika ary dia, ny misy azy io dia ao. Dia ao amin'ilay chapelle etsy ao Charleston, Indiana. Raha mankany ianareo anio tolakandro, eny, hankasitraka izany ny fianakaviana Colvin, azoko antoka. Maro amin'ireo fianakaviany no mbola manketo amin'ny tabernakla. Efa nampanambady aho, nandevina, nanao batisa, saiky ny fianakaviany rehetra. Koa Ramse Grayson, izay mpifanila trano tamintsika teto fahiny, izy no misahana an'ilay trano fametrahana razana etsy. Ary, noho izany, rariva raha sitrapon'ny Tompo, eo amin'izay hijanonantsika anio maraina, eo no ezahantsika raisina rariva, eo amin'izao fandalinana lehibe lalintsika izao. Koa dia heveriko fa izany no filazana raha ny fara-fahalalako azy. Ka. Amin'izao alarobia ho avy izao, eny, eo no hanambarantsika ny takariva iarahantsika amin'ny Rahalahy Graham. Fa tonga soa eto amin'ny varavarantsika avokoa ny vahiny rehetra. Ary faly izahay fa tonga eto ianareo anio maraina ary angatahanay ny hitahian'Andriamanitra anareo fatratra tsy tambo isaina anio amin'izao fivoriana izao. Vao nilaza tamiko Rahalahy Cox fa tsy dia mandeha tsara amin'izao fotoana izao ny fanamafisam-peo. Angamba mety noho ny toetr'andro ka feno hamandoa ny retsy voahampeo etsy retsy. Sady efa tsy dia tsara loatra ihany koa izy ireo ka mety izay no antony. Indro misy anabavy hitako mipetraka etsy izay fantatro, Ranabavy Arganbright. Za tsy dia tsara na fanao loatra izao ny manontany an'izao kanefa nandre vaovao avy amin'ny Rahalahy Arganbright ve ianao hatramin'ny nandehanany? Tena liana ny handre ny aminy aho raha vao azontsika fantarina any Suisse sy Alemana izy, manao fivoriana any miaraka amin'ny Rahalahy Tommy Hicks sy Paul Cain. Raha vao mandre ianao, Ranabavy Ruth, dia ampalalao avy hatrany raha vao azonao atao. Eny, tsy manana mpikambana izao tabernakla kely izao, fiombonana no ananantsika. Tsy manana fanekem-pinoana isika afa-tsy Kristy, tsy manana lalàna afa-tsy fitiavana, tsy manana boky afa-tsy Baiboly. Boky tokana ihany no fantatsika, ary io ihany no zavatra fantatsika sy ananantsika. Raha indro ny Ràn'i Jesosy Kristy fa manadio antsika ho afaka amin'ny fahotana rehetra, dia manana fiombonana eo amin'ny tsirairay ny rehetra. Nahatsikaritra aho tamin'ny maraina fa ny sasany aminareo olona eto angamba nandre an'ilay rahalahy nivavaka, Katolika izy io, ka dia ana-Katolika izy fahiny. Fa manana karazan'olona maro isika tonga eto. Nanana tombontsoa manokana aho vao fotoana fohy izay, nandray tanana an'ilay rahalahy Menonita mipetraka etoana. Misy ny avy amin'ny Menonita, ny avy amin'ny Metodista, ny avy amin'ny Batista, na ny Katolika, ka na mety ho iza izy, aoka izy ho tonga. Fa manana fiombonana miaraka manodidina an'ireo fitahiana avy amin'ny Tenin'Andriamanitra isika. Misy Vavolombelon'i Jehovah mipetraka eto, misy karazan'olona samihafa. Izany hoe anaram-piangonana samihafa. Fahiny dia tiako, eny hatramin'izao, ny tany andrefana, tiako ireo soavaly sy ireo andian'omby, fa teo amin'ny toeram-piompiana no notezaina ahy, ary tiako izany. Fa fanaonay ny niandry azy ireny teny, ary niaraka tamin'izy ireo aho, ary nisy fefy fanangonana azy ireo nataonay. Tsy fantatro raha fantatrareo vahoaka ety atsinanana ny fefy fanangonana na tsia. Izany dia rehefa mitondra andian'omby ao anaty ala, manao fefy izy ireo mba hanakanana azy ireny tsy hivily lalana araka ny fiantsoan'izy ireo azy, ka hiverina eo amin'ny fitobiany, mihinana ahitra izy ireo, fa teo no nambolena ahitra hivelomany rehefa ririnina, ary koa eny ambony tendrombohitra misy fefy fiambenana ihany koa eny, izay ampisaran'izy ireo vaviny sy lahiny maro, sy ny sisa Antsoina hoe fefy fiambenana izany, fa ny tena fefy lehibe dia eo amin'izay misy an'ireo mpiambina izay andalovan'ilay andian'omby. Koa dia nipetraka teo aho andro maro, teo amin'ny laseliko, ary nijery an'ireo andian'omby nandalo teo. Nisy marika karazany maro niditra teo, nisy ny sasany nantsoina hoe diamondra, ary ny sasany tamin'izy ireo bara X, ary ny sasany ny anay tripod, toy ny famantarana eo amin'ny zazalahy mpanazava. Ny alina hafa izay nanaraka an-tsoavaly taorian'izany dia turkey track, ary nisy marika maro isan-karazany izay rehetra teo mba hahalalan'ny ombiny rehefa mivoaka izy ireo. Koa fa ilay mpiambina dia tsy manisy lanjany loatra ny amin'ny marika misy eo amin'izy ireo, fa ilay tapakila mipetaka eo amin'ny sofiny no nahaliana azy. Izay rehetra miditra eo, na inona marika eo aminy, dia tsy maintsy karazana Hereford. Tsy afaka miditra izy raha tsy Hereford. Tsy maintsy voasoratra eo izany, raha tsy izany dia tsy afaka handalo eo. Ataoko fa amin'io andro hiavian'ny Tompo io, tsy hanisy lanjany izy ny amin'ny marika hetsika, fa raha samy kristiana nateraka indray ny rehetra. Marina izany. Izany no valan'i Kristy. Ny fitiliana rà no hanaporofo ny maha-izy antsika. Kristiana isika rehetra, ary raha toy izany no hisy antsika rehetra any, dia tsara ho antsika ny ho toy izany eto. Sa ahoana hoy ianareo? Toy izany no fandehany. Ankasitrahantsika ny fiombonana rehetra avy amin'ireo fiangonana samihafa rehetra. Ankehitriny, eo am-pandalinana an'izao bokin'ny Hebreo feno fitahiana izao isika. Nisy rahalahy faly loatra tamin'izany, ka nalainy ireo raki-peo ary Manao boky ho vakiana ny amin'io izy. Eny, ho avy eo isika tsy ho ela amin'ny toko faha-11. Manantena ny hanokana ny ririnina rehetra eo amin'izany isika, eo amin'ny toko faha-11. Satria ny tsirairay amin'ireo olona ao ireo, irintsika ny hiverina manerana ny boky ka hamatotra ny soratra masina rehetra hikambana. Efa saika ataoko izany, nataoko tamin'ny ampahany io, ny sasany tamin'io, tamin'ireo toko teo aloha ireo, mba hahafahana mamatotra ny boky rehetra hikambana. Satria hitanareo fa ny Soratra Masina dia tsy maintsy porofoin'ny Soratra Masina. Noho izany, raha misy zavatra mifanohitra, Ka misy olona hevitra fa misy soratra masina mifanohitra dia fahadisoana izany. Tsy misy soratra masina manohitra soratra masina. Ny mifanohitra dia mety eo amin'ilay fomba fijerintsika azy, nefa tsy misy mifanohitra izany. Efa ela no nitoriako, 26 taona eo izay. Fa na dia indray mandeha aza za tsy mbola nahita zavatra ao amin'ny Baiboly hoe mifanohitra amin'ny zavatra hafa voasoratra ao amin'ny Baiboly. Ary fa fantatro tsotra izao fa tsy eo izany. Ary androany isika dia mandalina an'ilay anisan'ny toko voatahy indrindra eo amin'ny Hebreo, ny toko fahafito. Ary raha misy tsy manana Baiboly nefa tiany ny hanaraka anay eo amin'ny famakiana, dia hahafaly anay ny hitondra Baiboly eo aminareo raha nangatarana fotsiny ianareo. Mila loholona vitsy aho. Aoka hisy olona ho avy haka an'izany eto. Misy olona manangan-tanana etsy aoriana ary misaotra anao, rahalahy. Ary raha mila Baiboly ianareo, atsangano fotsiny ny tanana fa hoentina eo aminareo izany. Eny. Ny fomba tokana ahafahan'ny fiangonana iray hiorina, ny fomba tokana ahafahan'ny olona iray hanana finoana, Dia tsy amin'ny alalan'ny anaram-piangonany, tsy amin'ny alalan'izay ikambanany. Ny finoany anefa dia tsy miorina eo amin'ny teolojian'ny fiheveran'ny olona iray, satria raha izay dia mbola olona ihany io rehetra io. Fa ny fomba tokana ahafahan'ny finoana hahita ny tena toerana fitsaharana dia eo amin'ilay Tenin'Andriamanitra tsy mihozongozona ary tsy mihetsika. Ny finoana dia avy amin'ny fandrenesana, ny fandrenesana ny Teny. Izany no fomba iorenany ary rehefa re ny finoana ka ekena dia miorina ho mandrakizay. Tsy misy mahavita mampihetsika an'io intsony na inona mitranga na inona midona. Tsy misy afaka hanova an'io finoana io. Eritrereto izany. Tafaorina mafy ianareo ka tsy miova intsony na eo amin'ny fotoana na ho mandrakizay. Tafaorina mandrakizay ianareo fa tamin'ny fanatitra iray ihany no efa nahatanterahan'Andriamanitra ho mandrakizay izay olona nohamasinina na nantsoina. Ary ny finoana dia manana Toerana lehibe tokoa eo amin'ny kristiana dia ny fiainan'ny mpino, ka afaka hijoro tsara izany rehefa eo anilan'ny fasana feno fotaka na eo amin'ny vata-paty izay misy zazamena sarobidy na olon-tiana niala tamin'izao fiainana izao ho any ankoatra, ary amin'ny fijery hentitry ny masona voromahery no ahafahany mijery Azy izay nilaza hoe, Izaho no fananganana ny maty sy fiainana. Ary adinon'izy ireo ny zavatra aoriana, miezaka izy ireo ny hanatratra ny mariky ny fiantsoana avy any ambony. Faly tokoa aho fa nanomana an'izany Andriamanitra, ka nanao an'io ho fanomezana maimaim-poana ho an'ny rehetra. Izany no tokony ho maha-izy ny fiangonana. Ny fiangonana dia tsy midika ho anaram-piangonana na rafi-pivavahana, fa midika hoe andian'olona na mpino izay tafangona hiaraka eo ambanin'ny fiombonana amin'ny Teny. Ary eo amin'ity fampianarana mahafinaritra nataon'i Masindahy Paoly ity, Raha miverina any aoriana, tamin'ireo toko teo aloha, dia nitodika manokana izy ny amin'ny maha-Andriamanitra fara-tampony an'i Jesosy Tompo sy ny naha-izy Azy. Kristy dia Andriamanitra natao ho araka izany mba hahafahan'ny olona hahatsapa Azy sy hikasika Azy ary hanana fiombonana Aminy. Kristy, ny Tompo Jesosy, dia ilay vatana nonenan'Andriamanitra. Andriamanitra no tonga nofo ka nonina tamintsika. Timoty voalohany 3:16. Iaraha-manaiky fa lehibe ny zava-miafina ny amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra, fa Andriamanitra naseho teo amin'ny nofo. Ilay Jehovah lehibe no nidina ka natao ho azo tsapain-tanana, tamin'ny nivelomany tao amin'ny vatan'ny Zanany lahy, ka nanambara sy nampihavana an'izao tontolo izao tamin'ny tenany. Andriamanitra dia tsy hafa, Kristy dia tsy hafa akory fa Andriamanitra. Ary Andriamanitra dia tsy hafa akory fa Kristy. Izy roa nikambana no nahatonga an'ilay maha Andriamanitra Azy ho ara-batana. Natao ho ambany kely noho ny anjely mba hahafahany hijaly. Ny anjely dia tsy afaka hijaly. Jesosy teo ilay tabernakely nonenan'Andriamanitra. Hoy ny Baiboly ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahafito hoe, Ireo tabernakely sy ny fanatitra hodorana ary ny fanatitra latsa-drà dia tsy sitrakao, ny tena no namboarina ho Ahy. Kanefa ny Avo Indrindra tsy mitoetra ao amin'ny tabernakely amin'izay nataon'ny tanan'olona, fa tena no namboarina ho Ahy. izay nataony ho tabernakely, na nonenany, mba hananana fiombonana amin'ny olona. Raha avelan'Andriamanitra, raha vao vitantsika ity toko ity, na hoe vitantsika ity boky ity, dia tiantsika ny hiverina ary handray ny bokin'i Rota, ary haneho eo amin'izany ny fomba nahatonga an'Andriamanitra ho havana ho antsika, mba hampihavana ny very hiverina amin'ny tenany amin'ny fiombonana ka nahatongavany ho isantsika. Ny Mpanavotra dia tsy maintsy havana. Ary ny fomba tokana nafahan'Andriamanitra ho havantsika dia ny nahatongavany ho isantsika. Koa tsy afaka ho anjely izy ka ho havana ho an'ny olona. Omaly hariva raha teo am-piresahana tamin'ilay zaza naratra fo aho, ilay namako, izay vao maty tsy ela ny reniny, Dia hoy izy, Oh ry Rahalahy Bill, ataoko fa efa anjely izy izao hariva izao. Hoy aho, Tsia, ry Earl, tsy ho anjely mihitsy izy. Vehivavy izy izao hariva izao. Toy ny nanaovan'Andriamanitra azy ihany, ary ho toy izany hatrany, fa tsy ho anjely mihitsy. Nanao anjely Andriamanitra. Tsy navadiny ho anjely mihitsy ny olona, nanao ny anjely sy ny olona Izy. Koa dia tsy ho anjely mihitsy ny olona, ary ny anjely dia tsy olona mihitsy. Nanao azy ireo ho hafa Andriamanitra. Eny, Rehefa tonga nofo àry Kristy mba hanavotra azy avy amin'io faritra avo lehibe izay nahalavo ny olona io, dia io tsy fahafatesana io, ka nietry noho ny ota, dia nidina Andriamanitra ary naka ny endriky ny olona, ary tonga ho havantsika mba hahafahany mitondra ny fahotantsika sy ny fahafatesantsika. Ary ny iray amin'ireo fanoharana nomentsika tamin'ireo lesona teo aloha ho fototra kely hiaingàna fotsiny mba ho azon'ireo sambany tonga eto. Andriamanitra no teo amin'ny lalany ho any Kalvary, raha indro fa teo aminy ny fanindroana ny fahafatesana, izay ningonongonona ny nanodidina azy, ka namely azy tamin'ny farany mandra-pahafatiny. Maty izy ka nahatonga ny masoandro nitsahatra tsy namiratra. Maty izy ka nahatonga ny volana sy ireo kintana ho tsy nanome ny hazavany. Na ny antony nanaovany an'izany dia mba hitsatohan'ilay fanindronan'ny fahafatesana. Raha hoe olona tsy mety maty izy, raha teo fanino nisy azy na koa tao amin'ny fanahy, dia tsy nahavita na inona na inona tamin'io ny fahafatesana. Nilainy ny ho tonga nofo mba hahafahany haka ny fanindroana ny fahafatesana. Nefa rehefa manindrona ny fanetitra na ny bibikely iray, Raha vao tafaletika ny fanindronany, dia tsy afaka hanindrona intsony izy. Avelany ao amin'ilay nofo ny fanindronany. Ary toy izany Kristy, na tonga toy izany Andriamanitra, Kristy nonina tao amin'ny nofo, mba hahafahany handetika ao amin'ilay nofony ihany ny fanindronany ny fahafatesana. Ary rehefa niala nanalavitra azy teo amin'ny hazo fijaliana ny fahafatesana, dia tavela teo ny fanindronany, ka tsy afaka nindrona ny mpino intsony izany. Afaka hanao tabataba eo izy, afaka hingonongonona sy hampitahotra, saingy tsy afaka nindrona, tsy manana fanindronana izy. Ilay Masidahy Paoly lehibe, teo amin'ny diany efa ho vonoina, no nika nanao hoe, Ry fahafatesana ô, aiza ny fanindronanao? Ry fasana ô, aiza ny fandresenao? Fa isaorana anie Andriamanitra izay nanome antsika ny fandresena tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika, fa niala ny herin'ny fahafatesana sy ny fasana. Koa avy eo, noraisintsika tamin'ny alahady teo izao, aoka hilaozantsika ny abidim-pianarana ny amin'i Kristy, teo amin'ny toko fahenina. Novakintsika izao, Aoka handroso amin'ny tanteraka isika. Ary hitantsika tamin'izany fa ny olona ankehitriny any amin'ny fiangonana maro, tafiditra amin'izany ny Branham Tabernacle sy ny maro hafa, fa mijanona loatra eo amin'ny fandalinana ny abidia mahakasika an'i Kristy isika. Izy no zanak'i Abrahama, izy no zanak'i izao sy izao, dia miverina eo amin'ny firazanana. Nefa hoy ny Baiboly, aoka ataontsika ankilany ireo zavatra ireo, ary aoka isika handroso ho amin'ny tanteraka. Tsy maintsy fantatrareo aloha ilay fampianarana, avy eo vao tsy maintsy fantatrareo ireto zavatra rehetra ireto. Dia aoka hilaozantsika izy ireo, hoy izy, dia ny fitsanganan'ny maty, ny fametrahan-tanana, ny batisa, sy ireo ampahan-javatra maty eo amin'Andriamanitra ireo. Na izany na tsy izany, tsy misy fiainana ao amin'izy ireo. Nefa dia mirona amin'ireny zavatra ireny ny fiangonana ankehitriny. Oh, inoanay ny maha-Andriamanitra an'i Kristy. Eny, azo antoka. Inoanay ny batisan-drano. Eny, azo antoka. Ny fametrahan-tanana. Hoy Paoly, ataontsika io rehetra io raha avelan'Andriamanitra. Kanefa, eo anoloan' izany rehetra izany, andeha ataontsika ankilan' izany izao, ary hiroso amin'ny tanteraka isika. Eny, tsy ny rafi-pivavahana no hahatanteraka ny Fiangonana. Mihamanalavitra an'Andriamanitra hatrany hatrany izany, na koa mihamifanalavitra izy ireo. Mamaritra fefy isika, mampisaraka ny tenantsika, ka toa tsy manam-pinoana. Fa rehefa ialantsika ireo abidim-pianarana ireo, raha miroso amin'ny tanteraka isika, dia tsy hisy lanjany firy ireo zavatra kely ireo. Miditra ao amin'ny fifandraisana isika. Ary hitantsika tamin'izany fa ny fomba tokana ahafahantsika ho tanteraka dia ny maha ao amin'i Kristy. Dia hitantsika tamin'izany, araka ny fampianaran'ny Baiboly, ny fomba hidirantsika ao amin'i Kristy dia tsy ny batisan'ny rano, tsy ny fametrahan-tanana, tsy ny fampianarana, fa Fanahy iray ihany no nanaovam-batisa antsika rehetra ho teny iray, ka tonga tanteraka isika noho ilay fahoriana nentiny. Eo, miova ny fijerintsika, miova ny fisainantsika, miova ny fiaintsika, miova ny fiainantsika. Tsy hoe satria adidy izany na hoe mpikambana amin'ny fiangonana isika, fa noho ny fitiavana izay nozarazarain'Andriamanitra ao am-pontsika tamin'ny alalan'ny Fanahy Masina, izay mahatonga antsika ho mpiara-monina ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Dia tsy misy anaram-piangonana na fefy eo amin'izany. Vatana lehibe iray isika rehetra. Eny, vonona ny hiditra eo amin'ny lesona anio maraina isika afaka fotoana fohy. Mbola misy zavatra tiako hatongavana eto. Dia ilay ambaran'i Paoly ao amin'ny boky ny fahafito na ny toko fahaenina. Hitantsika eo fa natao tanteraka ao amin'i Kristy isika. Avy eo, ny andininy faha-13 amin'ny toko fahaenina mba ho fototra hiaingàna kely monja. Fa Andriamanitra nanao teny fikasana tamin'i Abrahama Ary satria tsy nisy lehibe noho ny tenany izay azony nianianana dia nianiana tamin'ny tenany izy. Andriamanitra nianiana tamin'ny tenany, satria tsy afaka nianiana tamin'ny olon-kafa izy. Ankehitriny tiantsika ny hiverina. Andeha ho raisina ny Galatiana amin'ny fotoana fohy monja. Mamadia amin'ny bokin'ny Galatiana ary raiso ny Galatiana 3:16, fa hamaky fotoana fohy eo isika, ny amin'ny fianianana nataony. Ary tamin'i Abrahama sy ny taranany no nilazana ny teny fikasana, tsy lazainy hoe ary ho an'ny taranaka, toy ny milaza ny maro, fa toy ny milaza ny anankiray, ho an'ny taranaka dia Kristy izany. Ary raha tsikaritrareo, vakio tsara izany eto raha mamaky ianareo, ary tamin'i Abrahama sy ny taranany, tokana, no nilazana ny teny fikasana be dia be. Abrahama sy ny taranany. Eny, anankiray ilay taranak'i Abrahama, dia Kristy izany. Raha ny tandindona, Isaka. Nefa nanan-janaka maro i Abrahama. Nanana anankiray izy talohan'ny nananany an'i Isaka, izay naneho ny fitsofohan'ny tsy finoan'i Saraha izay nitady ny hiterahan'i Hana an'ilay zaza, tamin'ny fiheverany fa antitra loatra izy ka hanivaka Andriamanitra ary hanao fomba hafa hialana amin'ilay fomba efa nampanantenainy fa hanaovana azy. Nefa mihazona ny teny fikasany Andriamanitra. Na tsy azo heverina toy inona aza izany, tsy maintsy tanterahan'Andriamanitra ny teny fikasany. Ary Saraha nieritreritra fa azony alaina angamba Hana na Hagara, izay no izy, ilay andevovaviny mba hitera-jaza, amin'ny alalan'i Abrahama, ary alainy izany. Dia tonga teo Ismaela, izay tsilo teo amin'ny nofo, nanomboka teo mandraka ankehitriny. Mbola tsilo eo amin'ny nofo hatrany, satria io no niavian'ireo Arabo, ary toy izany hatrany izy ireo. Eny, amin'ny fotoana rehetra hisalasalanareo amin'ilay Tenin'Andriamanitra madio, tsy misy pentina, ka hanekenareo fomba hafa, dia ho tsilo eo amin'ny nofonareo izany, manomboka eo. Raiso fotsiny izay nolazain'Andriamanitra. Raha nilaza izany Izy, dia izay ihany no tiany hambara. Oh, deraina ny Anarany! Raiso fotsiny ny Teniny. Na toy inona iezahana hanolanana an'izany amin'ny hoe, Eh, tsy izany no tena dikan'io, izay lazainy mihitsy no tena tiany lazaina, rehefa nampanantena Andriamanitra. Koa raha hijery akaiky isika, Abrahama sy ny taranany, ny teny fikasana anankiray teo ilay taranaka, nilaza tokana, fa etsy andaniny misy teny fikasana maro, misy mihoatra noho ny teny fikasana iray sady mihoatra noho ny olona iray no tafiditra ao amin'ilay taranak'i Abrahama. Hitanareo, taranaka iray no misy, saingy olona maro no ao amin'io taranaka io. Hitanareo, tsy ho an'i Abrahama irery ihany izy ireo, na ho an'i Isaka irery, fa ny ho an'ny taranak'i Abrahama rehetra izany, ny teny fikasana dia natao ho an'ny voa tsirairay isam-batan'olona ao amin'io taranaka io. Azonareo ve izany? Koa isika, noho izany, maty ao amin'i Kristy, araka ny Soratra Masina, dia nandray ny taranak'i Abrahama. Ka mpandova araka ny teny fikasana, tsy noho ny fikambanana fiangonana, na fanaovana an'ireo asa maty, na, sy ny sisa, fa noho isika nateraky ny Fanahin'i Kristy, dia isika no taranak'i Abrahama sady mpiara-mandova aminy ao amin'ilay Fanjakana. Dia tohizantsika ihany ny vakiteny ary, somary lavidavitra kely eo. Andriamanitra nanao fianianana, eny ny andininy faha-17 amin'ny toko fahenina. Ary amin'izany, raha Andriamanitra ta-haneho kokoa, Andriamanitra ta-haneho kokoa amin'ny mpandova araka ny teny fikasana, ny tsy fiovan'ny sitrapony dia nataony mafy tamin'ny fianianana izany. Oh, andeha isika hijanona kely eo minitra vitsy. Andriamanitra te haneho kokoa, tsy hoe voatery Izy, fa mba hahatonga an'io ho zavatra azo antoka. Eny, efa hitantsika fa tonga nofo Andriamanitra, nonina teto anivontsika, ka toy inona no nanehoany ny tenany teto amin'izao tontolo izao. Rehefa nahita an'ilay vehivavy janga Izy, dia nanao hoe, Izaho tsy manameloka anao, mandehana aza manota intsony. Rehefa nahita ny marary izy, dia nanao araka izay efa tokony hataony, satria Andriamanitra izy ary no nositraniny ny marary, natsangany ny maty. Fahotana maro no navelany, na toy inona izany, na firy izany, na fihemorana toy inona, namela heloka azy ireo foana izy, raha vonona hanatona sy hangataka izany izy ireo. Ankehitriny, mariho. Raha nisy fotoana efa nanaovan'Andriamanitra zavatra iray indray mandeha teo amin'ny toe-javatra iray, ka raha miverina mitranga io toe-javatra io, dia voatery ny hanao an'izany fanindroany toy ny nataony tamin'ilay voalohany Izy, raha tsy izany dia tsy marina Izy. Hitanareo? Na ao amin'ny faharatsian'ny ota toy inona ianareo, na lasa marikoriko toy inona ianareo, voatery ny hanao aminareo toy izay nataony tamin'io vehivavy lavo io Izy, raha tsy izany dia diso ny nataony teo. Ny fomba fitondran'Andriamanitra ny tenany no toetrany, ary izay maha izy azy eo amin'ny fitondran-tenany no manambara ny toetrany, ary toy izany koa ny aminareo, ny fitondranareo ny fiainanareo izay no manambara ny maha izy anareo, araka izay efa nazavaintsika tsara tamin'ny lesona iray na roa teo aloha. Te hanambara ny vahoaka Metodista hoe rehefa mika dia nahazo azy. Hoy ny Pantekotista, rehefa miteny amin'ny fiteny tsy fantatra dia manana azy. Hoy ny Shaker, rehefa mangovitra dia manana azy. Ireo Shakers ao Pennsylvanie. Ary hitantsika tamin'izany fa diso avokoa izy ireo. Manambara an'io ny fiainanareo. Ny toetrareo no manambara ny maha izy anareo. Ny asan'ny olona no maneho ny aminy. Ary izay maha izy ny fiainanareo. Efa renareo ilay tantara fahiny hoe, Miteny mafy be ny fiainanareo ka tsy reko izay lazainareo. Ka na inona maha izy anareo dia izay ianareo, ny fiainana ivelomanareo no maneho an'izay karazana fanahy ao anatinareo. Ary eo dia mety zavatra diso no alainareo tahaka, na maka tahaka ny tena zavatra, izay no tiako lazaina. Mety haka tahaka kristianina ianareo, fa tsy ho ela dia hisy ho avy ny fotoana izay hampisy fanerena. Dia izany no haneho ny maha izy anareo. Ny rohy malemy indrindra no itoeran'ny herin'ny rojo. Rehefa nandalo fitsapana ilay Kristy Zanak'Andriamanitra, dia io no naneho ny naha izy azy. Izany mihitsy. Rehefa alefa eo amin'ny fitsapana ianareo, dia izay no hanaporofo ny maha izy anareo. Ny fiainanareo dia mamoaka taratra hatrany an'izay ao anatinareo. Tsy ho ela, manàna antoka fa hanody anareo ny fahotanareo. Ary izany no ezahanay lazaina, hoy Jesosy ao amin'ny Masindahy Jaona 5:24, Izay mandre! Tsy hoe izay mangovitra na izay miteny tsy fantatra fa izay mandre ny teniko ka mino izay naniraka Ahy no manana ny fiainana mandrakizay. Ary tsy hoe ho amin'ny fitsarana, fa efa tafafindra niala tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana. Ny finoanareo io. Ary ny finoanareo izay voaton'ny molotrareo no voaseho eo amin'izay olona afaka handre, fa ny fiainanareo kosa no miharihary eo anatrehan'ny rehetra. Koa na betsaka toy inona fiezahanareo manao toy izao na izato, tsy hahomby mihitsy izany, tsy maintsy ao anatinareo ilay izy. Izany no tena zava-dehibe eo amin'io resaka rehetra io. Ny finoanareo manokana an'ilay. Kristy nitsangana toy ny Mpamonjy anareo, hoe eo an-tanana ankavanan'Andriamanitra Izy, maka ny toeranareo amin'izao maraina izao, raha indro fa maka ny toerany ianareo ety ambany ety amin'ny maha-vavolombelona. Ny vavolombelona dia manao zavatra eo amin'ny toeran'ny olona iray, manohana anareo amin'ny maha-vavolombelona. Koa raha mamoaka taratra eto ny fiainanareo, ny amin'izay vavolombelona anananareo ao amin'i Kristy, dia mamoaka taratra any izany sady mamoaka taratra ety any ambony Izy, ka ny maha-izy Azy eo imasonareo no mivoaka taratra any sy eto. Ianareo ary, ny finoanareo no namonjena anareo, ary izay ihany. Koa ireo fientanana, ireo fihetsem-po, ireo fahatsapana ivelany, io rehetra io dia tsy misy idirany amin'io mihitsy. Eny, tsy, eny, aza diso hevitra eto hoe tsy mino ny amin'ireny fihetsem-po ireny aho, tena inoako, saingy ny zavatra resahantsika eto, miezaka isika ny hisarika mafy ny vahoaka amin'izao andro izao hoe tsy ny fihetsem-po akory. Nalain'ny devoly ireny zavatra ireny ary nanaonao foana tamin'ny olona izy, ka namela azy ireo hamototra ny hoaviny mandrakizay eo amin'ny fihetsem-po. Mihiaka, miteny amin'ny fiteny tsy fantatra, mankany am-piangonana isaky ny alahady, manao fihetsika toy ny kristiana, tsy hiteraka vokany izany amin'io andro io, raha tsy ateraky indray ny olona, ary ny fiainanareo dia mamoaka taratra ny maha-izy anareo ao anaty ao, eny, fa tsy ny fihetsem-ponareo. Mety misy rà ny tananareo, mety miteny amin'ny fiteny tsy fantatra ianareo, mety manasitrana ny marary, mety mamindra tendrombohitra ny finoanareo, nefa mbola tsinontsinona. Korintiana voalohany 13. Hitanareo? Tsy maintsy nisy zavatra nitranga noho ilay fahaterahana avy amin'Andriamanitra, ary Andriamanitra no mitondra anareo ho amin'ny fahateraham-baovao ao anatinareo, ka manome anareo ny ampahan'ny tenany. Dia hisy ireo zavatra ireo. Famoronana vaovao ianareo. Izany no hanome azy ny mandrakizay. Efa nandalovantsika ny amin'ny teny hoe mandrakizay. Ny mandra-paha dia elanelam-potoana, ny mandrakizay dia tsisy farany. Tsisy farany, tsisy farany. Kanefa tokana ihany ny mandrakizay. Ary hitantsika tamin'izany fa mandray fiainana mandrakizay ianareo. Ka ny teny grika dia zoe. izay midika hoe fiainan'Andriamanitra, koa mandray ampahany amin'ny fiainan'Andriamanitra ianareo, ka izay no mahatonga anareo ho zanak'Andriamanitra ara-panahy, ary mandrakizay toy ny maha mandrakizay an'Andriamanitra tsotra izao. Tsy manam-piafarana ianareo, tsy misy faritra hifarananareo, satria tsy nisy faritra niandohanareo. Ny zavatra rehetra manam-piandohana dia manam-piafarana, fa izay tsy manam-piandohana no tsy manam-piafarana. Toy inona no itiavantsika an'ity teny sarobidy ity! Toy inona no tokony hampiorina ny Kristianina ao amin'ny finoana izay voatolotra indray mandeha monja ho an'ny olona masina, fa tsy hoe misafoaka, mifindrafindra toerana, ka mikambana amin'ireo fiangonana samihafa. Tsy maninona izay fiangonana tianareo hikambanana raha mbola Kristianina ihany. Saingy ny zavatra voalohany no apetraho voalohany, dia io fahaterahana mahatonga anareo ho havan'Andriamanitra io, satria tonga havanareo Andriamanitra. Tonga ho havana Izy mba hahafahany hanangana anareo. Alohan'ny hahafahany manangana anareo, ilainy ny manome anareo fiainana mandrakizay. Ka dia nilain'Andriamanitra ny ho tonga havany mba haka ny fahafatesana hananganany anareo. Ilainareo avy eo ny ho tonga havany mba hahafahanareo ho eo amin'ny fitsanganana. Hitanareo ve ny amin'izany? Mifanakalo fotsiny izany. Tonga ho ianareo Andriamanitra mba hahafahanareo ho tonga Andriamanitra. Hitanareo? Tonga ho ampahanareo Andriamanitra, nofo, mba hahafahanareo tonga ho ampahany tamin'ny fahasoavany. Izay fotsiny, mba hanana fiainana mandrakizay. Endrika mahafinaritra tsotra izao ary, oh, tiantsika izany. Koa Andriamanitra ta haneho kokoa. Tsy voatery Izy, saingy izay no tiany hatao. Faly tokoa ny amin'io ary ianareo, hoe izay no tian'Andriamanitsika. Jereo, ahoana raha toa Izy, ahoana raha tsy mari-po Izy? Inona no vokatry ny Fanahy? Fitiavana, fifaliana, finoana, fiadanana, fahari-po. Izay no ampahan'Andriamanitra ao anatinareo. Ary vitanareo ny hizaka. Mifampizakà izay mavesatra, mifamelà heloka, toy ny namelan'Andriamanitra ny helokareo noho ny amin'i Kristy. Ny fanan'Andriamanitra ao anatinareo no mahatonga anareo ho toy izany. Avy eo rehefa teto an-tany Andriamanitra ka tonga ho ianareo, tonga ho ota, mba hahafahany manaisotra ny fahotanareo sy hitondra izany eo amin'ny toeranareo ary handoa ny famaizana tokony ho anareo noho io. Mari-po Andriamanitra, nitondra ny enta-mavesantsika. Ary koa, Andriamanitra tsara Izy. Raha misy zavatra tianareo, misy zavatra irinareo, hainareo tsara fa ampy hahatanteraka an'io ny fahatsaran'Andriamanitra. Tiany ny ny manao izay mahafaly anareo. Izay no tadiaviny. Fitiavana Izy, ary ilay fitiavany lehibe no manosika Azy hidina mihitsy aza indraindray mba hamela anareo hahazo an'ireo zavatra tadiavinareo. Jereo anie Tomasy taorian'ny fitsanganana. Tsy nety nino Tomasy. Oh, manan-janaka maro izy io amin'izao andro izao. Nefa hoy Tomasy, Tsia, tsia, ilaiko ny hanana porofo kely. Ilaiko ny mametraka ny tanako eo amin'ny lanivoany ary eo amin'ny, ny rantsan-tanako eo amin'ny tanany alohan'ny hinoako an'io. Za, tsy ahoako izay lazainareo. Hitanareo fa tena tafavoaka an'ilay lamin'ny Soratra Masina mihitsy izy teo. Natao hino an'io ianareo. Koa dia hoy izy, Ilaiko ny hanana karazana porofo kely mba hanaporofoana an'io. Dia niseho Jesosy. Tsara izy. Avia ary Tomasy. Raha izany no tadiavinao, eny, izany hoy ianao, afaka ho azonao izany. Toy izany no maha-izy antsika. Hoy isika, Tompo ô, tsy maintsy miteny avy teny tsy fantatra aho, tsy, tsy maintsy mihika aho, tsy maintsy, oh, andeha ary, hamela anareo hanana an'io aho. Tsara izy. Ka dia natehiny teo anilany ny tanany. Ary hoy izy, Oh, Tompoko sy Andriamanitro ity! Hoy izy, Eny, Tomasy, mino ianao hatramin'ny nahitanao. Nefa lehibe toy inona kokoa ny valisoan'izay tsy manana porofo nefa mino an'io. Izay ary ilay izy. Eo no tsy maintsy hahatongavantsika. Lehibe toy inona kokoa ny valisoan'izay tsy nahita na inona na inona nefa mino an'io. Fanehoana finoana izany hoe manaiky an'io isika. Eny, inoako fa manaraka ny mpino ny famantarana. Nefa dia aoka izay zavatra voalohany no atao aloha. Mety hanananareo ny famantarana nefa tsy eo ity. Mety misy izany hoy Paoly, hoy izy afaka hiteny amin'ny fitenin'ny olona sy ny anjely aho, nefa tsinontsinona. Afaka hamindra tendrombohitra noho ny finoako aho, nefa tsinontsinona. Afaka hahazo tsara ny Baiboly aho amin'ny fomba ahalalako an'ireo zava-miafin'Andriamanitra rehetra, nefa tsinontsinona. Hitanareo fa fanomezam-pahasoavan'ny Fanahy Masina izany, nefa tsy eo ny Fanahy Masina. Andriamanitra ny Fanahy Masina. Andriamanitra dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, fahari-po, fahamoram-panahy, faharetana. Izany no fanan'Andriamanitra. Izany no hatsangan'Andriamanitra amin'ny andro farany, amin'ny alalan'io Fanahy io. Eny, tsy ta Andriamanitra ta haneho kokoa amin'ny mpandova Araka ny teny fikasana, Andriamanitra ta haneho amin'ny mpandova, izy ireo mpandova, isika izay maty ao amin'i Kristy, isika no nandray ny voan'i Abrahama ka dia mpandova. Oh, tafiditra lalina ve izany? Mpandova! Ny Fanjakan'Andriamanitra isika no ilay teny fikasana natao tamin'ny fianianana. Tsy voatery nianiana Andriamanitra. Efa tanteraka ny teniny. Nefa nianiana ihany koa tamin'ny tenany Izy, satria tsy misy lehibe noho Izy. Tohizantsika vakiana ihany, fotoana fohy monja, henoy. Ny teny fikasana, ny tsy fiovan'ny sitrapony dia nataony mafy tamin'ny fianianana izany, tsy fiovana, ilay tsy miova. Tsy afaka hiova Andriamanitra. Tsy maintsy mitoetra tsy miova Izy. Ary raha nanasitrana olona marary iray Andriamanitra, dia tsy afaka hanova ny fihetsiny mihitsy Izy. Misy mpanota amindran'Andriamanitra fo. Misy mpivaro-tena. Tsy afaka hanova ny fihetsiny mihitsy Andriamanitra. Ny tsy fiovana, ny tsy mampiova ny Tenin'Andriamanitra. Hoy Andriamanitra eo amin'ny toerana iray, Izaho Tompo no manasitrana ny aretinareo rehetra. Tsy maintsy mihazona an'io Izy, noho Izy tsy manam-petra. Fantany hatramin'ny voalohany ny farany, koa afaka hilaza aho hoe, Ataoko izao. Nefa nilaza ny Baiboly fa tokony hilaza isika hoe, Raha sitraky ny Tompo, satria mety maty aho, ka tsy mahalala. Indraindray aho voatery manova ny teniko, fa Andriamanitra tsy afaka hanova. Andriamanitra Izy. Ary zavatra iray ihany no nangatahany, raha afaka hino ianao. Oh la! Raha afaka hino ianao, azo atao ny rehetra. Raha afaka hino ianao. Izay fotsiny, ianao, raha vitanao izany, eo ny fanontaniana. Fa tsy ny Tenin'Andriamanitra no asiana fanontaniana, noho ny tsy fiovany. Tsy afaka hiova Izy. Mahafinaritra re izany! Koa henoy raha mamaky ny eo ambany isika. Mba ho zavatra roa loha tsy mety miova, izay tsy hain'Andriamanitra. Andaingana. Ny hoe tsy hainy sy ny tsy fiovana dia saiky teny iray ihany. Tsy afaka hiova, tsy mihetsika, tsy maintsy mijanona toy izany mandrakizay, tsy azo ovana ny tsy fiovana sy ny tsy hay atao. Ary roa mba ho zavatra roa loha tsy mety miova izay tsy hain'Andriamanitra andaingana. Manan-javatra roa ve isika? Eny. Voalohany, ny Teniny izay nilaza fa hataony izany. Ny faharoa dia ny finianana nataony teo amin'io hoe hataony izany. Oh la! Olona tokony hanao ahoana moa isika? Nahoana isika no tokony hisafoaka ka tsy hahatombina ny amin'io, ka haka an'ireo zavatra izao tontolo izao sy hanao fihetsika toy ny kristianisma fahita araka ny modely 1957? Ny tadiavintsika dia ilay karazana toy ny fahiny izay mihazona an'Andriamanitra amin'ny Teniny ka miantso an'ireo zavatra tsy misy toy ny misy. Raha nilazany Andriamanitra dia milamina izany. Abrahama, izay nomena ny teny fikasana ho azy sy ny taranany, dia niantso an'ireo zavatra tsy nisy toy ny nisy, satria teny fikasan'Andriamanitra izany tamin'ny fahalalana fa tsy afaka handainga Andriamanitra. Nampanantena azy an'io izy, ary ninoany izany. Ary rehefa nandeha ny taona, ka toa niainana lavitra hatrany ny teny fikasana teo amin'ny maso ara-nofo, dia nianana akaiky izany ho an'i Abrahama. Raha tokony ho nalemy izy, ka nanao hoe, He, tsy misy angamba izany fanasitranana avy amin'Andriamanitra izany, diso fandraisana angamba, angamba tsy misy izany zavatra izany, angamba diso avokoa ny fiheverako rehetra. Izay dia efa maneho zavatra iray, hoe tsy mbola nateraka indray ianareo, satria izay efa nandalovantsika tamin'ny lahateo teo izany, fa somary miverina kely eo amin'ilay toko. Fa tsy hain'ny olona iray izay efa nanandrana ny fanomezana avy any an-danitra ny hihemotra ka havaoziny indray ho amin'ny fibebahana. Izany mihitsy, tena tsy hainy atao. Izay rehetra naterak'Andriamanitra no tsy manota, satria ny voan'Andriamanitra mitoetra ao anatiny ary tsy mahay manota izy. Ny voan'Andriamanitra dia ny Tenin'Andriamanitra. Ny finoana dia avy amin'ny fandrenesana, fandrenesana ny Teny. Efa natao ilay fanatitra, tapitra tanteraka io. Eny, raha manao fahadisoana ianareo dia ampandoavin'Andriamanitra ny amin'io. Nefa raha ataonareo izany ka diso ianareo, tsy ninianareo ny hanao an'io. Ny toko faha-10, andininy faha-47, ataoko fa izay. Fa raha minia manota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina, saingy rehefa nateraka ianareo dia manana ny marina, fa tsy ny fahalalana an'io, satria efa nekenareo ny marina, ary tonga azo tsapain-tanana ho anareo izany, fa efa zanak'Andriamanitra ianareo na eo amin'ny fotoana na ho mandrakizay. Nianiana Andriamanitra fa hanao izany. Hoy Jesosy, Izay mandre ny teniko ka mino izay naniraka Ahy, no manana fiainana mandrakizay, ary Izaho hanangana azy amin'ny andro farany. Tsy ho eo amin'ny fitsarana mihitsy izy. Efa tafafindra niala tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana. Sady koa miaraka amin'ny fianianana toy izao. Sitrapon'Andriamanitra ny handraisantsika izany. Eny, jereo ny voalazany eto, Paoly no miresaka amin'ny ny fiangonana. Tsy hain'Andriamanitra handaingana no azahoantsika famporisihana mafy. Tsy hoe, He, raha tsy handray hahatsara ny Batista hankany amin'ny Metodista aho. Hitanareo? Ahazoantsika famporisihana mafy dia isika izay nandositra hihazona ny fanantenana napetraka eo anoloantsika. Eny, raha vakiana ny farany. Izay fanantenana ananantsika ho vatofantsiky ny aina. Ny fanantenana dia ilay fianianana nataon'Andriamanitra. Ananantsika ho vatofantsiky ny aina sady mafy no tsy mihetsika ary miditra any anatin'ny efitra lamba. Andeha hiresaka kely ny amin'ny efitra lamba, tsy nandray an'io tsara isika tamin'ny alahady teo. Ao anatin'ny efitra lamba. Ilay efitra lamba dia ny nofo. Ilay efitra lamba no manakana antsika tsy hahita an'Andriamanitra mifanatrika ato amin'izao fiangonana izao. Ilay efitra lamba no manakana antsika tsy hahita an'ireo anjely eo amin'ny toerany amin'ity maraina ity, eo anilan'ireo seza. Ilay efitra lamba no manakana antsika tsy hahita azy. Nafenina ao ambadik'ilay efitra lamba isika, ary io efitra lamba io dia nofo. Zanaka lahy sy zanaka vavin'Andriamanitra isika, eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ireo anjelin'Andriamanitra dia mitovy manodidina izay matahotra azy. Eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra isika amin'ny fotoana rehetra. Tsy handao anareo mihitsy aho, ary tsy hahafoy anareo mihitsy aho. Homba anareo hatrany aho hatramin'ny farany. Fa ilay efitra lamba dia ny nofo, ka izay no mahatonga antsika tsy mahakasika ny fanatrehany. Fa ny eo amin'ny aina, ny fanahy, amin'ny finoantsika no ahafantarantsika fa mijery antsika Izy. Eo anilantsika Izy. Eto Izy amin'izao fotoana izao. Tany Dotana, indray maraina, nisy mpaminany zokiolona voadidina miaramila, ary nivoaka teny ny mpanompony ka nanao hoe, Ry ikaky ô, ny firenena rehetra dia feno olon-kafa manodidina. Dia niarina Elia ka nanao hoe, E ry anaka, ny momba antsika dia be noho ny momba azy. Koa nikoso-maso izy ary nijery manodidina, tsy nisy hitany na inona na inona. Hoy izy, Andriamanitra ô, tiako raha hosokafanao ny masony. Esory hiala ilay efitra lamba. Ary rehefa nilatsaka niala teo amin'ny masony ny efitra lamba, dia indro fa feno kalesy afo nanodidina an'io mpaminany zokiolona io. Nirehatra afo ny tendrombohitra noho ireo anjely sy kalesy. Izay àry ilay izy. Oh, teo i Gehaza vao afaka nanao hoe, Ma, mazava amiko ankehitriny. Hitanareo fa nilatsaka ilay efitra lamba. Eo no misy ny sakana. Izao ilay izy. Azony mafy izany. Ny efitra lamba no manakana antsika tsy hivelona araka ny tokony hivelomantsika. Efitra lamba no manakana antsika tsy hanao an'ireo zavatra tena tiantsika atao, nefa tonga voasarona tao amin'ny nofo Andriamanitra, ary tritra roa ny efitra lamba. Dia tonga ho Andriamanitra indray Andriamanitra, ary natsangany ilay efitra lamba izay nanafena ny tenany. Dia ny fitsanganan'ny Tompo Jesosy izany. Manaporofo amintsika io fa ao anatin'izao efitra lamba iafenantsika izao, am-pinoana no inoantsika sy anekentsika an'io. Ary rehefa tritra roa ity efitra lamba ity, dia ho eo amin'ny fanatrehany aho amin'izao androko izao, dia ny fahafantarako fa fantatro Izy sy ny herin'ny fitsanganany. Amin'ny fiavian'ny Tompo Jesosy, hitsangany indray izao efitra lamba izao, araka ilay fomba tanteraka, ka hahafahako handeha sy hiresaka Aminy toy ny Mpamonjiko sy Andriamanitro, rehefa mandray ny seza fiandrianan'i Davida Izy. Ary hivelona mandrakizay isika. Ao amin'io efitra lamba io, rehefa avy notanterahana izany, fa ity efitra lamba ity dia misy ota ao aminy, tsy ahoako na toy inona, aza mieritreritra mihitsy ny hanana an'io vatana be voninahitra io, raha amin'izao fiainana izao, tsy maintsy ho faty izany, toy ny tsy maintsy hahafatesan'ny ainareo ihany mba hateraka indray. Ny fahatanterahana avy amin'ny tsy fihinanan-kena na ny fanaovana an'izao mba hahatanteraka ny vatana, tsy ho azonareo mihitsy izany, ka hoe tsy maintsy miala amin'izao, dia manao an'izao, manao an'izato, manao an'izato, lalàna izany, legaliste raha izay, tsy inoako ny fijery legaliste, Raha ny amin'ny famonjena, ny inoantsika an'io dia hoe fahasoavana no namonjena antsika. Ary tsy anareo izany, tsy misy idiranareo mihitsy izany, ny fifidianan'Andriamanitra no hisian'io. Tsy misy mahay manatona ahy raha tsy tao amin'ny Raiko izy. Marina izany. Ary izy, ny hany tokana nahatongavan'i Jesosy, dia niaka an'ireo izay efa fantatry ny Ray mialoha, ary nanendry azy ireo talohan'ny fanorenana an'izao tontolo izao mba ho zanaka lahy sy zanaka vavin'Andriamanitra. Amen! Tsy izay mihazakazaka na izay maniry, fa Andriamanitra izay mamindra fo. Andriamanitra no manao an'io. Tsy afaka hirehareha mihitsy ianareo, tsy nisy zavatra nataonareo na dia iray aza. Andriamanitra tamin'ny fahasoavany no namonjy anareo, fa tsy anareo manokana. Raha izay no izy, dia misy zavatra azonareo ireharehana, saingy tsy manan-javatra ireharehana ianareo, Azy ny fiderana rehetra. Nataony io. Koa dia nomeny fanantenana azo antoka ianareo hoe nianiana tamin'ny tenany Izy, fa tsy afaka ho very mihitsy ny zanany. Eny, maso karavasy izy ireo rehefa manao ny tsy mety, hijinja izay afafinareo ianareo, ho raisinareo io, aza mieritreritra eto fa hiala maina fotsiny ianareo nefa maloto ka tsy mahazo n'inon'inona, raha izay no ataonareo ka eo aminareo izany toe-tsaina izany dia izay no maneho fa tsy mbola nateraka indray mihitsy ianareo, azonareo ve izany? Raha mbola ao anatinareo ny faniriana ny hanao ny tsy mety dia mbola tsy ara-dalàna ianareo. Hitanareo fa notanterahany ho mandrakizay ireo izay, fa ireo biby tao amin'ny Testamenta Taloha tamin'ny andron'ny Lalàna, natolotra isan-taona, tsy nitsahatra, dia tsy nahavita nanaisotra ny ota mihitsy. Saingy rehefa mametraka ny tanantsika eo ambonin'ny lohany isika, ka miaiky ny fahotantsika ary nateraka indray tamin'ny Fanahin'Andriamanitra, dia tsy eo amintsika intsony ny faniriana hanota. Tapitra ny ota ho anareo. Na eo amin'ny fotoana na ho mandrakizay. Hanao fahadisoana maro ianareo, ho lavo ianareo, hanao zavatra tsy mety ianareo nefa mahafantatra, hivoaka eny ianareo indraindray ka hanao an'ireny, tsy midika izany hoe ho very ianareo, midika izany fa azo fantsihina ianareo. Ilay zanako lahy, imbetsaka izy, ny zanako, hanao zavatra izy, ny anareo ihany koa, fa ianareo, fantany fa tsy araka ny, ny fitsipikareo izany, ary fantany ny miandry azy rehefa ataony io. Mahazo kapoka izy ny amin'io, indraindray mafy be. Nefa mbola zanakareo foana izy. Izany mihitsy. Tsy afaka mbola ho very mihitsy io olona io raha vao nateraka ho amin'ny fiainana mandrakizay, tsy mpanome tsy fohifohy akory Andriamanitra. Izay mandre ny teniko ka mino izay naniraka Ahy no manana fiainana mandrakizay, ary tsy ho eo amin'ny fitsarana mihitsy, fa tafafindra niala tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana. Izaho no hanangana azy amin'ny andro farany. Teny fikasan'Andriamanitra izany. Eny. Raha mandroso ihany ianareo ka hoe, Oh, eny, azo atao tsotr'izao ary ny izay tiako atao foana no ataoko. Saingy raha Kristianina ianareo dia tsy ho tianareo ny hanao ny tsy mety. Noho ilay fiainana tena izy ao aminareo, ilay fanorenana tena izy. Raha te hanao zavatra tsy mety ianareo, maneho izany fa misy zavatra tsy mety ao anaty ao. Ahoana no ahafahan'ny rano mangidy sy mamy hivoaka amin'ny loharano iray ihany? Ka dia mikorotan-tsaina tanteraka ianareo noho izay karazana fihetseham-po na zavatra mampitolagaga na izay fahatsapana ivelany. Ady roa izany. Miverena eo amin'ny alitara ary lazao hoe, Andriamanitra ô, esory hiala ny fiainako ratsy fahiny, ary ataovy eo amin'ny toerana izay ahafahan'ny faniriako rehetra izay naterak'Andriamanitra ny tsy manota. Marina izany. Tsy manana faniriana ny hanao an'izany izy. Azo antoka fa ho azon'ny devoly amin'ny fandrika etsy sy eroa izy, nefa tsy hiniana izany. Nilazany ny Baiboly. Hamandrika azy ny devoly tsindraindray. Izany mihitsy. Ataony izany. Nanandrana ny mpifandrika teo amin'i Jesosy Tompontsika izy. Nataony teo amin'i Mosesy izany, ary azony izy. Nataony teo amin'i Petera izany, dia azony izy. Nataony tamin'ny maro izany, ary nandà azy mihitsy azy Petera. Nefa lasa izy avy eo nitomany mafy, nisy zavatra tao aminy. Rehefa nivoaka ny sambofiara ilay voromailala, nivoaka teny ilay goaika, nitabataba tetsy sy teroa, nety tsara ny aminy raha tao anaty sambofiara, fa rehefa nivoaka izy, dia hafa ny toetrany. Afaka nihinana an'io faty maimbo rehetra tiany io izy, ary ho afa-po. Nahoana? Efa goaika izy hatramin'ny voalohany. Mpihinana faty loha. Ratsy izy io. Efa mpihatsaravelatsihy izy. Raha nipetraka teo amin'ilay hazo kely nisy an'ilay voromailala, fa mitovitovy amin'ny voromailala ny habeny, afaka nidina eo amin'izay rehetra alehan'ny voromailala izy. Fa vitany mihinana sakafo tsara toy izay hohanin'ny voromailala. Avy eo vita ny mihinana sakafo efa lo izay tsy hain'ny voromailala hohanina, satria hafa ny nanaovana ny voromailala, hafa ny nanamboarana azy. Voromailala izy, ary ny voromailala dia tsy afaka handevona sakafo efa lo, satria tsy misy afero izy. Ary ny olona izay ateraky ny Fanahin' Andriamanitra dia tonga ho voromailalan'Andriamanitra, ny toetrany, ny fiovany, ny toetoeny. Eny tompoko, ataovy eo amin'ny goaikany ny fanahin'ny voromailala fa tsy hipetraka eo amin'ny faty maimbo izy. Raha sendra tafanitsaka eo izy, azo antoka fa hialany faingana izany. Tsy zakany io. Ary ny olona izay nateraka ny fanan'Andriamanitra dia tsy hilefitra amin'izany. Mety misy fotoana hitsofohany ao amin'ny bara fa hivoaka ao faingana izy. Misy vehivavy mety haka fanahy azy, hahatonga azy hitodika eo, fa hampitodika ny lohany hiala eo indray izy. Hiala eo faingana izy. Nahoana? Voromailala izy. Marina izany. Tsy vitanareo ny hamitaka azy, satria efa mahalala izy, ny ondriko mahalala ny feoko, ary ny vahiny tsy arahiny. Voromailala hatramin'ny voalohany izy. Eo ilay zavatra resahako eto, dia ilay tena zavatra mamaka mafy ao anaty ao. Jereo tsara izao, Andriamanitra niniana. Oh, izany, izay ananantsika ho vatofantsiky ny aina, sady mafy no tsy mihetsika. Ary miditra any any anatin'ny efitra lamba, ny efitra lamba nidina Andriamanitra voasarona nofo, mba hanao inona? Haneho ny tenany. Nilainy ny niafina satria tsy afaka mahita Azy isika, ary niafina tao ambadiky ny efitra lamba Izy. Ary iza ilay efitra lamba? Jesosy. Tsy Izaho no manao ny asa fa ny Raiko. Hoy Jesosy, Ny Raiko no mitoetra ato amiko. Miasa Aho, miasa ny Raiko, ary Izaho koa miasa mandraka ankehitriny. Eo àry Izy, ilay voasarona, nandeha tao amin'ny nofo. Andriamanitra Imanoela, Andriamanitra amintsika, Andriamanitra tao amin'i Kristy nampihavana an'izao tontolo izao tamin'ny Tenany. Eo àry Izy, nandehandeha teo. Eny, nidina Izy, ary nanao fanamasinana, na fandaharana, na fanavotana, ka tamin'ny alalan'ilay nanolorany ny nahafatesany no nandoavany ny vidin'ny ota, mba hahafahany miverina sy monina ao amintsika. Ka ny finoana ananantsika dia dia finoana voasarona, na olona voasarona. Noho izany dia tsy mijery an'ireo zavatra hitantsika amin'izao efitra lamba izao isika. Manam-pahaizana ny efitra lamba ary manao zavatra sy miteny zavatra izany dia zavatra ara-tsiantifika. Fa ilay Fanahin'Andriamanitra velona monina ao amin'io no miantso an'ireo zavatra tsy misy toy ny misy raha toa ka nilaza izany Andriamanitra. Izay ary ilay efitra lambanareo. Ao amin'ny efitra lamba isika. Koa indray andro any izy dia hanangana an'izao efitra lamba izao, saingy tsy tera-behivavy avy amin'ny faniriana ara-nofo eo amin'ny lahy sy vavy, fa noho ny sitrapon'Andriamanitra izay hiteny ary ho tanteraka izany. Dia hanambatana toa ilay vatany be voninahitra isika. Hisy efitra lamba amintsika mba hahafahantsika hiresaka amin'ny hafa, hifandray tanana. Eny, rehefa miala eto isika dia misy tabernakely teofania araka ny endrik'olona izay tsy mihinana, tsy misotro, tsy matory, mifoha mandrakizay. Eo ny toerana alehantsika. Nefa miandry eo ambanin'ny alitara izy ireo miantso mafy hoe, Tompo ô, mandra-pahoviana, mandra-pahoviana mba hiverina ety satria te hifandray tanana izy ireo. Te hipetraka any izy ireo ka hihinana ary hiresaka amin'ny hafa. Olombelona izy ireo. Isaorana anie ny anaran'ny Tompo. Rehefa nanao ny olona araka ny endriny tamin'ny voalohany Andriamanitra, dia izany no nanaovany azy. Nisy fiombonana teo amin'ny hafa izy ireo, satria nifankahalala isika. Tiantsika ny endrika nanaovan'Andriamanitra antsika, satria toy izany no nanaovana antsika. Eo amin'ilay fiaviany lehibe, ireo izay vonona dia ho toy izany mandrakizay, ho tsy mety maty. Hijoro eo araka ny endriny isika. Oh, isaorana anie ny anaran'i Kristy! Fa ankehitriny isika dia manana ny voaloham-bokatry ny famonjena antsika. Raha indro fa manaiky Azy toy ny Mpamonjy antsika manokana, toy ny Mpanasitrana antsika, ireo karama rehetra ireo dia toy ny ampahany aloha eo amin'ny fiantohana an-taratasy. Amen! Fantatrareo tsara ny fiantohana an-taratasy. Afaka hisintona tombony eo amin'izany hatramin'ny lanjam-bidin'ilay zavatra ianareo. Izany mihitsy, afaka sintoninareo ny tombony. Ary eo am-pisintonana tombony isika ankehitriny, saingy izao ny eto, raha vao misintona tombony isika dia miverina feno indray ilay karama. Nisy mpiasa tao amin'ny fiantohana nilaza tamiko indray mandeha hoe, Ry Billy, misy fiantohana tiako hamidy aminao. Hoy aho, Efa manana aho. Nijery ahy tsara ny vadiko. Eny, tsy misy anoherako ny fiantohana, nefa misy olona sasany tsy manana fiantohana. Ka dia nitodika teo izy ireo, hozy, nijery tsara ny vadiko, Nahazo fiantohana angaha ianao? Hoy aho, Ie. Tsy nisy fantany ny amin'io. Hoy izy, E, ry Billy, karazana fiantohana ahoana no azonao? Hoy aho, Fiantohana voatahy. Ah, Jesosy! Oh, efa manandrana ny voninahitr'Andriamanitra sahady, mpandova ny famonjena novidian'Andriamanitra, nateraka ny fanahiny, voasasa ny rany. Hoy izy, Tsara izany, ry Billy. Hoy izy, Saingy tsy mahavita mametraka anao any am-pasana izany. Hoy aho, Hanala ao izany. Izay no tena zava-dehibe. Tsy manahy ny amin'izay handehanako eo aho. Ny voahako eo no ahiako. Ary hatramin'ny nananako an'ilay fiantohana, tamin'ny fianianan'ilay Andriamanitry ny mandrakizay, fa hanangana indray araka ny endriky ny Zanany Izy amin'ny andro farany, dia hamindra tsy amin-tahotra ary hanana famporisihana sy vatofantsika ao amin'ny ainy, hoe raha indro fa ao amin'izao efitra lamba eto izao, dia misy karazana zavatra tsy hita maso nampiorina tsara eo amin'ilay vatolampy fahagolany. Rehefa miakatra ny rano ka misamboaravoara, tsy manova zavatra izany, ny fahafatesana, ny loza na inona na inona, dia tsy hahasaraka antsika amin'ny fitiavan'Andriamanitra. Ny vatofantsiko dia mihazona ao anaty efitra lamba. Avelao avy ny riaka, avelao izy hamely mafy, avelao hisy ny tsy mahatoky, ny mino nateraka indray dia manana vatofantsika. Manakana anareo tsy hahita ity efitra lamba ity, saingy fantatro fa eo amin'ilay vatolampy fahagola any ny vatofantsiko, izay niniana tamin'ny fampanantenana fa hanangana ahy izy amin'ny andro farany. Tsy mahagaga raha afaka hijery ny fahafatesana mifanatrika ianareo ka hanao hoe, Aiza ny fandronanao? Ry fasana ô, aiza ny fandresenao? Fa isaorana anie Andriamanitra izay manome antsika fandresena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Eo amin'ilay hoe mpialoha lalana ary isika. Oh la! Tsy ho tonga eo amin'ilay lesona isika. Manana mpialoha lalana ho antsika isika. Ny mpialoha lalana. Efa mba tsikaritrareo ve ny tamin'ny andron'ny Western? Imbetsaka ny nanivatsiva ny lalana falehan'izy ireo fahiny. Ny mpialoha lalana na mpanazava, rehefa nisy andiana sarety teny nila rano mafy, Dia nihazakazaka teo alohany ny mpanazava. Raha mahatazana foky andianina izy, dia hiodinana izy ireo. Raha misy ny ahitany loharano feno rano, dia mikoropaka miverina faingana izy teny amin'ilay loha mpitarika ny andiana sarety hoe, Alefaso faingana soavaly! Mahereza avokoa ianareo, fa eo amin'ny ilan'ry tendrombohitra etsy ry mihitsy misy loharano lehibe. Mpialoha lalana izy. Ary eto ilay mpialoha lalana. Nisy fotoana ny olona no azon'ny devoly teo amin'ny toerana tery sady nanandrify azy ny vavam-basy. Fa nisy olona naka an'ilay basy be marovava. Jesosy izany. Ilay mpialoha lalana no nandeha teo anoloantsika, ary teo Satana niaraka tamin'ny basy fitifirana nanery antsika teo. Tao amin'ny fatorana sy ny tahotry ny fahafatesana hatrany, Izy no niambina an'io loharano io. Teo mihitsy Izy, nasainy natao izany, satria nanota isika ka voaroaka niala tamin'izany, saingy tonga ilay mpialoha lalana, dia Kristy, nankeo Izy ary nalainy ilay basy be. Efa renareo ve ilay hira fahiny hoe, Ambeno ny fefy fa avy aho? Ny hoe miambina fefy tsy izany akory, fa andeha rombahina izany, tsy tiantsika ny hiambina eo ela intsony, Kristy no nandrombaka an'ilay fefy, haleloia, misokatra ny vavahady. Misy loharano voasokatra ao an-tranon'Andriamanitra ao an-tanànan'i Davida mba hanadio ho fanadiovana ny maloto. Ilay mpialoha lalana antsika no niditra tao ho antsika. Ilay mpialoha lalana, izy no miteny amintsika hoe misy toerana any ankoatra any. Tsy miha-antitra mihitsy ianareo eo. Tsy hisy fiketronana eo. Tsy ilainareo intsony eo ny hampiasa kojakoja fanamboarana tarehy mba ho tsara tarehy eo amin'ny vadinareo. Efa nakany ilay mpialoha lalana. Tsy misy hahantitra anareo eo na ho reraka na hangovitra. Misy toerana izay tsy hamparary anareo mihitsy. Tsy ho azon'ny aretin-kibo intsony ny zazakely. Tsy hiala aminareo mihitsy eo ny solo na ny nify ka atao ho solonify. Aleloia! Oh, isaorana anie ny Anarany! Niditra tao Izy, ka ho eo isika sady tsy mety maty no ho araka ny Endriny indray andro any any ankoatra. Ho resy ny hazavan'ireo kintana sy ny masoandro. Izany mihitsy. Nandeha teo alohantsika ilay mpialoha lalana. Ho mpialoha antsika no nidiran'i Jesosy. Rehefa tonga mpisoronabe mandrakizay araka ny fanaon'i Melkizedeka izy. Io mpialoha lalana lehibe nialoha antsika io no nanokatra lalana. Tonga avy amin'ilay Fanahy izy, ilay loharano lehibe avy amin'ilay havana tamin'Andriamanitra, izay tsy nanam-piandohana na fiafarana. Izy io dia Andriamanitra mandrakizay. Nipoitra io taratry ny hazavana io, taratry ny fitiavana no teo. Io no tena nisy voalohany, ny mena. Ny loko nanaraka avy eo dia ny manga, manga ny fahamarinana. Avy eo, nanaraka taorian'izany ireo loko hafa, teo amin'ireo loko fito tanteraka, dia ireo fanahy fiton'Andriamanitra, izay nivoaka avy amin'io loharano lehibe io na io diamondra lehibe nambaran'i Jesosy io. Notefeny io diamondra lehibe io mba hamoaka taratra an'ireo loko ireo. Tonga nofo Andriamanitra ary nitoetra teo anivontsika mba hahafahany mamoaka taratra ny fahatsarany sy ny famindram-pony teto amintsika, tamin'ireo fanomezam-pahasoavana sy ireo famantarana ary ireo fahagagana. Io havana lehibe rehetra io no tonga tao amin'ny teofania ka natao araka ny endrika mitovy amin'ny olona, na dia izany aza tsy hoe olona izy teo, tsy mbola nanana nofo izy hatreo, teofania izy. Hoy Mosesy, Te hahita anao aho. Nanafina azy tao amin'ny vatolampy Andriamanitra, ary rehefa nandalo izy dia ny voany natodiny taminy. Hoy Mosesy, Tahaka ny vohok'olombelona izany. Dia inona no nitranga? Indray andro teo, rehefa nipetraka tao an-dainy Abrahama, handray an'izany isika anio hariva, rehefa nipetraka tao an-dainy Abrahama, dia nankeo aminy Andriamanitra tao amin'ny vatana nofo. Oh, hoy ianareo, Rahalahy Branham, izy io teo. Hahita azy teo isika rehefa nitsena an'i Abrahama talohan'io izy, araka ny fanaon'i Melkizedeka, hoe nisy vatana nofo, dia Andriamanitra. Izany mihitsy, izay no teo. Andriamanitra tao amin'ny nofo Izy teo. Hoy ianareo, Koa Rahalahy Branham, nahoana no nilainy niverina ka nateraka? Tsy nateraka Izy teo. Nohariana tsotr'izao Izy teo. Vatana iray nonenana io. Melkizedeka no mpanjakan'i Salema, mpanjakan'i Jerosalema, izany hoe mpanjakan'ny fiadanana, izay tsy manan-dray na reny, tsy manana voalohan'andro na faran'ny fiainana. Nanana ray sy reny Jesosy, ary nanana fiandohan'ny andro sy faran'ny fiainana. Fa izy dia natao ho araka ny fanaon'i Melkizedeka, izay tsy nanana voalohan'andro na faran'ny fiainana. Melkizedeka dia Andriamanitra tenany. Melkizedeka dia Jehovah Andriamanitra, ilay nihaona tamin'i Abrahama ihany taona maro taty aoriana teo anoloan'ny lainy. Nanome lamosina azy izy, dia hoy izy, Nahoa Saraha no nome? Marina izany, izy ihany ilay teo, izay nitazana nanandrify an'i Sodoma. Nahafantatra azy i Abrahama, satria tao amin'ny efitra lambany tao nisy vatofantsika. Nihazona an'io teny fikasana io, tsy hoe satria nisy fahatsapana ivelany nananany, fa Andriamanitra no nampanantena azy. Ary rehefa sendra nifandray tamin'io zavatra lehibe nanintona azy io izy, dia fantany fa tao amin'ny nofo izany teo. Niaraka tamin'i Abrahama nivoaka teny izy, teo amin'ny faritra kely iray, dia hozy tamin'i Abrahama hoe, Ny fahitana an'izao, moa va hanafina an'ireo zavatra ireo amin'i Abrahama aho, amin'ny fahitana fa izy no mpandova ny tany? Tsy hanao an'izany tsotra izao aho. Noho izany, ry Abrahama, holazaiko anao ny zavatra efa hataoko ankehitriny. Handray an'io isika rahariva, eto Sodoma, ary izay rehetra hanjo azy ireo. Ary raha vao nitso-drano an'i Abrahama izy, dia niverina ho tsy hita indray. Lehilahy iray izay nijoro teo, ary nisy vovoka ny akanjony. Lehilahy iray. Ary tsy izany ihany fa nihinana nofona zanak'omby novonoin'i Abrahama izy, sady nisotro rononona ombivavy, ary nihinana mofo koba katsaka, karazana mofo katsaka, ary nanisy dibera teo amboniny. Tena marina izany. Ary dia niverina ho teofania indray izy. Inona no nisy teo? Nahoana izy teo no tsy nandray an'izany? Tsy mbola nateraka tahaka ahy sy tahaka anareo mihitsy izy teo, nefa nilainy ny ho nateraka tao amin'ny nofo mba hahafahany nihazona an'io fanindronana io. Vatana nohariana ary izany teo, vatana iray, azo tamin'ny nakahany fotsiny ny calcium sy ny potasy avy tamin'ny tany, ary hoy izy, Fioo! Dia nandingana niditra tao izy, toy izany no nahizan'i Melkizedeka. Nandingana niditra tao izy tao amin'ny vatany iray, izay nahafahany nandeha teo anatrehany. Tena voasaron'ilay efitra lamba, dia ilay efitra lamba nohariany ihany, tsy hoe efitra lamba nohariany avy amin'ny vehivavy iray, tamin'ny alalan'ny kibon-dravehivavy avy amin'ny ny sela, tsy izany mihitsy, fa nahary an'io izy ary nandingana nivoaka teo ka niditra tao amin'io. dia niresaka araka ny fanaon'i Melkizedeka. Iza moa io Melkizedeka io? Fa io Melkizedeka io izay mpanjakan'i Salema, Jerosalema izany, sy andriana an'Andriamanitra Avo Indrindra, ilay nitsena an'i Abrahama. Rehefa niverina avy nandresy ny mpanjaka maro izy ka nitso-drano azy, sady nomen'i Abrahama ny ampahafolony ny zavatra rehetra aza voalohany raha adika ny anarany dia mpanjakan'ny fahamarinana. Io fitiavana lehibe io, io fanahy lehibe tany am-boalohany io, mpanjakan'ny fahamarinana dia vao mpanjakan'i Salema koa, izany hoe mpanjakan'ny fiadanana, tsy manan-dray, tsy manan-dreny, tsy manana tantaram-pirazanana, tsy manana voalohan'andro na faran'ny fiainana. Iza ary izany? Tsy mbola nateraka izy io, tsy ho faty mihitsy. Iza no teo? Andriamanitra io. Azo antoka, izany io, ho fanehoana mialoha ny Tompo Jesosy. Izany marina tokoa, saingy nilainy ny ho tonga tamin'ny alalan'ny vehivavy tahaka anareo izay tonga tamin'ny alalan'ny vehivavy. Ary nilainy ny ho tonga araka ny fomba hiavianareo mba hahafahany hitondra anareo hiverina Aminy. Haleloia! Fahasoavana mahatalanjona, tena mamy ilay feo, izay namonjy ny mahantra sy jamba mampalahelo toa ahy. Very aho fahiny, fa hita ankehitriny noho ny fahasoavany. Jamba teo, fa mahiratra zao. Mahazava amiko ny zavatra nilainy natao. Andriamanitra no tonga za mba hafahako noho ny fahasoavana ho ampahany. Nalainy ny fahotako, ka amin'ny alalan'ny fahamarinany no afahako hanana fiainana mandrakizay. Tsy afaka nifidy raha ny tenako. Efa mpanota ny toetro, tsy nisy nidirako tamin'io mihitsy, fa nateraka teto an-tany aho tamin'ny heloka niterahana ahy, tonga teto an-tany efa mpandainga, Tsy misy anjara mihitsy na dia kely aza, tsy misy na dia ny faniriana aza. Hilaza amin'ny kisoa ve fa tsy mety ny mihinana fotaka? Ataonareo ve izany? Jereo hoe hatraiza ny hihainoany anareo. Lazao amin'ny goaika hoe tsy mety ny mihinana faty biby maimbo, dia jereo ny havaliny anareo. Raha mahay mamaly izy dia izao, tsy rarahinao izany fa mialà. Izany mihitsy. Oh, fa ny fahasoavan'Andriamanitra no nanova ny toetra io ary nanome anjara manokana ny haniry sy mosary ary hangetaheta hoe, Ny fitiavanao, ny famindramponao dia tsara ho ahy noho ny aina, Andriamanitra ô, maniry Anao fatratra ny foko. O Davida, tahaka ny dera miahanana maniry ny rano anony no anirian'ny fanahiko Anao, Andriamanitra ô. Omen'Andriamanitra ny olona io hetaheta io, ny ankohaka aminy, ny tia, ny katsaka azy, saingy avilin'ny olona eo amin'ny antson'ny devoly izany. Dia lasa izy ka nitsiriritra vehivavy sy ny fahafinaretana ary ny zavatr'izao tontolo izao. Niezaka ny hafa-po an'io zavatra masina noharian'Andriamanitra ho aminy io, dia notia azy. Apetrany eo amin'ireo zavatr'izao tontolo izao izany. Nefa, ry rahalahy, raha vao niova indray mandeha izy ka voadio sy voafotsy io loharano nisy kankana io, sy ireo karazana fahalotoana rehetra eo amin'ny famorian-drano ka natao eo ilay ranon'Andriamanitra madio, dia tsy hikasika an'io intsony ny ota. Amen! Oh, toy inona no itiavako Azy! Toy inona no iderako Azy! Fiainako Izy, masoandro mamiratra ho ahy, ny rehetra ho ahy. Ilay Mpahary lehibe no tonga Mpamonjiko, ary ny fahafenoan'Andriamanitra rehetra no mitoetra ao Aminy. Nidina avy any amin'ny voninahiny, tantara velona hatrany izany, tonga ny Andriamanitro sy Mpamonjy ahy, ary Jesosy no anarany. Teraka tao an-tranom-bilona vahiny teo amin'ireo azy ilay Andriamanitra nanana alahelo, ranomaso ary fijaliana. Oh, toy inona no itiavako Azy! Toy inona no iderako Azy! Fiainako Izy, masoandro mamiratra ho ahy, ny rehetra ho ahy. Andriamanitra ô! Ahoana no nahafahany nanao an'io? Nanandrana nanoratra an'io ny olona, nisy nanao hoe, Raha fenointsika ranomainty ny ranomasimbe, ka penina ny mololo rehetra ambonin'ny tany, atao taratasy ny habakabaka rehetra, ary mpanoratra mahay ny olona rehetra, ny hanoratra ny fitiavan'Andriamanitra ao ambony, toy inona no nahatongavan'io Andriamanitry ny lanitra io ho nofo ary naka ny fahotako. Ny hanoratra ny fitiavan'Andriamanitra ao ambony dia handritra ny ranomasimbe, na dia ho fenoina aza ny horonam-boky rehetra, na dia velarina manerana ny habakabaka rehetra aza. Ary ny hanome an'ireo mpandova an'ity famonjena ity fanantenana azo antoka, dia nianiana tamin'ny tenany Izy fa hanangana azy amin'ny andro farany, hanome antsika fiainana mandrakizay, ary tsy misy mahay mandrobaka azy ireo amin'ny tanako. Amen! Andeha isika hivavaka. Meloka tamin'ny fanosehana ny fitiavany va ianareo? Nandositra niala ny fanatrehan'ny soa va ianareo? An'io olona lehibe nanao anareo araka izay maha izy anareo io? Nefa dia eto ianareo izao maraina izao, eo amin'izao faritry ny fiainana izao, ary manome anareo anjara manokana izany. Hanohy hiaina toy izany ve ianareo? Fomba tokana ihany no hahavelona anareo, dia ny inoana ny Tompo Jesosy. Raha mino ianareo avy ao am-ponareo fa Izy no Zanak'Andriamanitra, ka manaiky Azy ho Mpamonjy anareo ianareo, ary mino fa nanangana Azy ho amin'ny fahanamarinana anareo Andriamanitra, raha ekenareo eo amin'izay fototra izay io, dia efa anareo izany. Hanangan-tanana ve ianareo? Misy fanahy tsy nibebaka vitsy ve ka maniry ny bebaka, hibebaka amin'ity maraina ity hoe, Tsarovy ary rahalahy, ry mpitoriteny, raha hivavaka isika. Diso loatra nikambana tamin'ny fiangonana aho nefa fa fantatro fa, fa tsy mbola nananako mihitsy io zavatra resahanao io. Tsy mbola nateraka io fanahy io mihitsy aho, Rahalahy Branham. Tsy mbola, tsy mbola manana an'io tsotra izao aho. Dia izay fotsiny. Tiako hivavaka ho ahy ianao mba hanomezan'Andriamanitra an'izany amin'ity maraina ity. Andriamanitra hitanao ramose. Hisy hafa ve? Ataovy hoe, Andriamanitra ô, ataovy araka izay tianao hisy ahy. Tiako ianao raha, tiako aho raha ho araka izay tianao hisy ahy. Nanosika ny fitiavanao aho. Andriamanitra hitanao ry anaka. Vetivety fotsiny ary. Raha fenointsika ranomainty ny ranomasimbe. Ka pentina ny mololo rehetra ambonin'ny tany. Atao taratasy ny habakabaka rehetra, ary mpanoratra mahay ny olona rehetra. Ny hanoratra ny fitiavan'Andriamanitra ao ambony dia handritra ny ranomasimbe. Na dia hofenoina aza ny horonam-boky rehetra. Na dia velarina manerana ny habakabaka rehetra aza. Ô fitiavan'Andriamanitra manankarena sy madio indrindra! Tena tsy misy fetra sy mahery. Haharitra mandrakizay izany. Hirain'ireo olo-masina sy ireo anjely. Andriamanitra malala ô! Marina tokoa fa ny poety izay nanoratra an'ireo teny ireo dia toy ny maro hafa amin'izay mino anao ihany. Mikaroka, miezaka mitady teny hanehoana an'io. Ary voasoratra ao amin'ny Baiboly hoe, Ary koa satria hendry ny mpitory teny dia nieritreritra sy nandahatra teny maro izy. Oh, toy inona no itiavanay hanana fiteny sy voambolana ahafahanay maneho amin'ny olona ny tena maha-izy an'io. Saingy tsy hita eo amin'ny molotry ny mety maty izany. Ny mandrakizay rehetra dia tsy isalasalana fa hanambara hatrany an'izany, ny amin'ny fomba niavian'ilay Andriamanitry ny lanitra teto an-tany mba hamonjy ny mpanota mahantra sy very ary mampalahelo. Mangataka Anao izahay, Ray ô, enga anie ka amin'ny alalan'ireo teny mitotoa ireo, na teny tsy tapatapaka amin'ity maraina ity, raha nilazako azy, mba hisy olona hahita fiadanana sy fahafaham-po ary fampiononana be dia izay nandositra nitady fialofana. Ary enga anie ny fanahin'izy ireo hiorina mafy eo amin'io teny fikasana izay nianianan'Andriamanitra io, fa hanangana azy ireo Izy amin'ny andro farany. Maro ny tanana nitsangana ato amin'izao trano izao, dia ity tabernakla ity. Andriamanitra ô, omeo azy ireo io fanantenana tsy mihetsika io amin'izao fotoana izao. Enga anie izy ireo ka hiorina eo amin'ilay vatolampy fahagola. Na mety masiaka toy inona ny ranomasina ka mety misamboaravara ny sambokelin'izy ireo, misy vatofantsika eo aminy. Dia ilay fampanantenan'Andriamanitra, eo ny toeran'izy ireo, nilazan'Andriamanitra tsy mahay mandainga Izy. Izay mandre ny teniko, izay no nezahako nitoriana anio maraina, ka mino izay naniraka Ahy, Jehovah, no manana fiainana mandrakizay ary tsy ho tonga eo amin'ny fitsarana. Fa efa tafafindra niala tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana. Oh, ry Mandrakizay ô, tahio izy ireto anio, ary enga anie ny olona rehetra eto ka tsy eo ambanin'ny Rà, ka tsy mbola niova fo ny fanahiny, hisy amin'izao fotoana izao anie izany, Tompo ô. Manatanteraka ny zava-miafina Ianao, Anao io rehetra io, nankinina Taminao izany, mangataka ny hanomezanao azy ireo fiainana mandrakizay. Enga anie indray andro any, any amin'ilay moron-drano any ankoatra, raha indro fa mamaky tsirairay eo amin'ilay lohasaha izahay, enga anie ka hihaona eo izahay, dia eo amin'izay tsy hanaovana veloma intsony. Indray andro any izahay dia ho tonga eo amoron'ilay renirano amin'ny fanakatonana ny fotoana. Rehefa tapitra ny fisainana farany ny amin'ny alahelo, dia hisy olona hiandry eo haneho anay ny lalana. Tsy ilaiko ny hiampita an'i Jordana irery. Fa hisy anankiray eo, olona iray miandry eo izay haneho amiko ny lalana. Tsy ilaiko ny hiampita ny Jordana. Izay rehetra manana an'izany fanantenana izany, atsangano ny tanana ankehitriny raha sandratrareo ny lohanareo. Tsy ilaiko ny, eny, derao fotsiny izy, tapitra ny hafatra. Tsy faly ve nareo? Andriamanitra no nianiana fa tsy, Andriamanitra no nianiana fa hihaona aminareo eo Izy. Maty Jesosy hanao fanavotana ny amin'ny fahotako rehetra. Rehefa eo amiko ny aizina. Inona no lazainao? Efa niala ny fandronana. Hiandry ahy eo izy. Tsy ilaiko ny hiampita ny Jordana irery. Nisy fotoana aho no nafoy sasatra. Derao fotsiny izy ankehitriny. Toa efa lasan'ny namako rehetra. Efa teo amin'izany toerana izany ve nareo? Saingy misy fisainana mampahery ahy. Inona ny teny fikasana? Mahatonga ny foko ho faly. Tsy ilaiko ny hiampita ny Jordana. Eny ry zanaky ny teny fikasana, derao fotsiny izy satria nataony izany. Tsy ilaiko ny hiampita ny Jordana irery. Maty Jesosy hanao fanavotana ny amin'ny fahotako rehetra. Inona no miseho rehefa eo amiko ny aizina? Hiandry ahy eo izy. Tsy ilaiko ny hiampita ny Jordana irery. Rehefa ho tonga eo amin'ny ony aho, ho avy eo ny tsirairay aminareo. Misy aloka maizina lehibe eo anoloanareo. Varavarana lehibe io. Hiditra eo ianareo indray andro any. Mety alohan'ny hilentehan'ny andro. Mety alohan'ny hikatonan'ny fiangonana anio maraina. Hiditra eo ianareo. Isaky ny mitempo io fo io, dia mihamanatona dingana iray ianareo. Rehefa eo amiko ny aizina, hiandry ahy eo Izy. Nilaza Izy fa ho eo. Nianiana Izy fa hiandry eo. Tsy ilaiko ny hiampita ny Jordana irery. Tompo soa ô! Feno ny fonay anio maraina tena tondrak'izany ny fieritreretana fa rehefa mitsahatra ny fitempon'ny fo ka manisy ondana manodidina ny loha ny mpitsabo, Ny tanana tsy mahavita mihetsika intsony fa mivadika mangatsiaka ny tanana. Ny zanaka, ny reny, mitomany sy midradradradra ny malalan-tena dia mivaha io varavarana lehibe any io. Hiandry eo ianao. Hoy Davida, Na dia manao ny fiainan-tsy hita ho fandriako aza aho, dia ho any ianao. Tsy ilaiko ny hiampita an'io irery. Rehefa manomboka mamiratra eo amin'ny tavanay ny pitik'ilay renirano, dia haka an'ilay sambo fanavotana Andriamanitra, hitari-dalana anay any Ivatsivy eo. Nampanantena ny hanao an'izany Izy. Davida mpaminany nanao hoe, Eny, na dia mandeha mamaky ny lohasaha aloky ny fahafatesana aza, dia tsy hatahotra ny loza, fa Ianao no amiko. Ny tsorakazonao sy ny tehinao, ireo no mahafatahotra ahy. Tompo ô, faly tokoa izahay anio, fa tafiditra ho. Mpandova ny teny fikasana. Amin'izao andro izao dia efa ato anatinay ato ny fiainana mandrakizay satria tianay ny Tompo Jesosy sady nino Azy izay no nanaiky ny teniny sy ny fampianarany ary omeny anay ho tombokasen'ny finoanay ny Fanahy Masina. Ny tombokasen'ny Fanahy Masina. Miorina mafy ilay finoanay ato anatinay. Ary na dia mamakivaky eo amin'ny aloka maizina matetika aza izay, matetika aza izay no tafintohina eny an-dalana, Nefa dia mbola mihazona hatrany ny vatofantsiky. Misy zavatra ao anaty ao, ao amin'ny lalina ao, izay toa tsy mitsahatra mitarika manao hoe, Mandrosoa hatrany, mandroso ihany isika. Andriamanitra ô, tahio izahay. Mila Anao izahay. Tehirizo matoky sy marina hatrany izahay mandra-pahatonga ny fotoana hakanao anay. Ka hidera Anao izahay mandritra ireo taona tsy misy farany. Ary amin'io andro izay hijoroanay ety an-tany io, ireo tongony soa dia tsy mbola nikasika ny tany hatreto, fa eny misy azy eny amin'ny habakabaka, Ary olo-masina sy navotana tamin'ny taona rehetra, nandritra ireo fiambenana rehetra, ny voalohany, ny faharoa, ny fahatelo, ny fahefatra, ny fahadimy, ny fahenina ary ny fahafito, hijoro eo hirakotra ny fahamarinany rehetra, dia ny satroboninahitra Azy ho Mpanjakan'ny mpanjaka sy Tompon'ny tompo izahay, ka hihira an'ireo tantaram-panavotana ireo. Hipitaka ny fonay mahantra raha mibanjina Azy izay nitia anay, ka nanome ny tenany ho anay, fony izay tsy mendrika ny hotiavina ary mpanota, dia maty ho anay Kristy mba ho voavonjy izahay. Isaoranay Ianao ny amin'izany, Ray ô, amin'ny anaran'i Kristy. Amen. Tia azy ve nareo? Oh, tena misy marina izy. Tsy mahatsapa fotsiny ve nareo fa toy ny hoe te hametraka ny sandrinareo manodidina azy tsotra izao? Tsy ho tianareo fotsiny ve ny handadilady ka hikasika ny tongony? Hainareo tsara, fantatro fa fanaon'ireo olona vitsivitsy ny nankeo amin'ireo fivoriana nataoko tany Phoenix, Arizona aho ireo. Te hiresaka ny amin'io aminy aho. Te hilaza aminy aho hoe, Tompo ô, tia ahy Ianao fony ny lalako mbola maizina indrindra. Ho tiako fotsiny hiresaka aminy an'izany alohan'ny hampitantsika. Te, te hahita Azy aho. Te, te, te hahita an'i Jesosy fotsiny aho. Raha mieritreritra ny amin'izay ho tsapako, fa hihovotrovotra ny foko kely rehefa mahita Azy mijoro eo. Nanontany tena matetika aho hoe, Niriko ny nahafahako nandre an'ilay feo nilaza hoe, Mankanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana. Izaho hanome anareo fitsaharana. Mety tsy ho reko ara-bakiteny mihitsy arak'izay nitenenany azy tamin'izany io. Nefa tiako ny handre Azy hanao an'izao amin'ny andro farany. Tsara izany. Ry mpanompo tsara sy mahatoky. Ankehitriny midira amin'ny fifalian'ny Tompo, izay efa voaomana ho anao. Hatramin'ny hafiriana? Hatramin'ny namonjena anareo ve? Tsia, rahalahy. Hatramin'ny nanorenana izao tontolo izao. Fony Aho nahita sy nahafantatra mialoha anao, ka nanendry anao amin'ny fiainana mandrakizay. Efa voatahy ianareo teo. Izay rehetra fantany rahateo no nantsoiny. Tsy marina ve? Izay rehetra nantsoiny no hamarininy. Ireo izay nohamarininy no nomeny voninahitra. Izay àry ilay izy. Efa nahafantatra antsika Izy, niantso antsika, nanamarina antsika, ary efa nomem-boninahitra miaraka Aminy isika amin'ny fiafaran'izao tontolo izao, mankany amin'ny valisoantsika. Tsy faly ve nareo? Azo antoka fa hahatonga anareo ho tia Azy izany. Fony ianareo tsy nahavonjy tena, dia tonga teo Izy ary nanao an'izany ho anareo. Isaorana anie ilay tady mamaritra, Ranabavy Gertie, ny fontsika ao amin'ny fitiavana kristiana. Raha mbola manana izao fiombonana kely hiderana izao isika, Dia hivavaka ho an'ny marary avy eo. Hitaha anareo anie Andriamanitra. Ho anareo nanangana ny tananareo ho an'i Kristy anio maraina, ataovy izay hahafahanareo hidera, hanompo Azy. Eny, andeha isika hidera Azy fotsiny eto. Amin'ny maha fiangonana, ianareo Metodista rehetra, Eglise de Dieu, Assemblée de Dieu, Presbyteriana, Loterana, Katolika, miaraka isika rehetra eto. Andeha isika hihira. Isaorana anie 'lay tady mamatotra. Ny fontsika ao amin'ny fitiavana kristianina. Ny fiombonan'ireo fisainana mitovy. Toy ny ao ambony. Eo anoloan'ny seza fiandrianan'ny Ray. no andrarantsika ny vavaka mafy ataontsika. Ny tahotra, ny fanantenana, ny tanjona ananantsika dia iray. Ny fampiononantsika sy ny fiahiantsika. Rehefa misy tafasaraka amintsika, manome antsika fanaintainana ao anaty izany. Kanefa mbola ho tafakambana hatrany ny isika Metodista sy Batista sy ny sisa sady manantena ny hihaona indray. Tsy mahatonga anareo mahazo aina va zany? Andeha isika hitodika ary hifandray tanana ankehitriny raha hira an'io indray. Eo anoloan'ny raiso tanana ny olona ao an-daosinareo, eo alohanareo na ny eo anilanareo. Fiandrianan'ny Ray no andrarahantsika ny vavaka mafy ataontsika. Ny fampiononantsika sy ny fiaintsika. Rehefa misy tafasaraka amintsika. Mifankatia isika, manome antsika. Tianareo hitovy ve ny fivoriana? Hitanareo, izany no tiantsika. Fanaintainana ao anaty izany. Kanefa mbola ho tafakambana hatrany ny fontsika ho iray sady manantena ny hihaona indray. Raha tsy misy intsony ny aty, hihaona isika amin'io andro lehibe io. Eny, Ray ô, ekeo ny fanompoanay izao maraina izao. Raiso ny Teny ary amboleo ao am-pon'ireo mpino izany. Enga anie ka tsy hitanilahila ny amin'io izy ireo ka ambony androany fa ambany rahampitso, fa enga anie ireo Teny ireo ka hahita toerana fitsaharana ao am-pon'ny mpino tsirairay, amin'ny fahalalana an'izao hoe nianiana tamin'ny fianianana Andriamanitra. Ka misy zavatra roa tsy azo ovana eo, ny tsy fiovan'Andriamanitra, izay ilay izy. Hoe tsy hainy ny handainga. Mba hahafahan'ireo mpandova an'izao famonjena izao hanana an'izao fanantenana mafy izao, tsy mihetsika ary azo antoka vatofantsika ny aina. Amin'ny fahafantarana an'izao hoe nampanantena anay Andriamanitra tamin'ny fianianana nataony, ny iray tsy afaka mandainga Izy, ny iray nanao fianianana Izy ho fanampin'izany, fa hanangana anay amin'ny andro farany ary hanome anay fiainana mandrakizay. Amin'ny fahafantarana hoe. Taorian'ny niantsoana anay, dia efa nilaza izy fa nahalala anay talohan'ny nanorenana izao tontolo izao, sady nanendry anay ho amin'ny fananganan'anaka amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Ary efa nahalala mialoha anay izy, niantso anay, ary efa niantso anay izy, dia nanamarina anay. Tsy afaka namarina ny tenanay izahay, koa dia nanamarina anay tamin'ny nahafatesan'ny Zanany izy. Ireo izay nohamarininy no efa nomeny voninahitra. Efa voatonona ny teny ary eo amin'ny dianay fotsiny izahay. Eo am-pandehanana mifaly eny amin'ny lalanay mankany amin'ny voninahitra. Omeo finoana ny olona. Ary aoka ireo fahazaran-dratsy kely sy ny sisa mifikitra eo amin'ny vahoaka, enga anie ka hisaraka hiala amin'izany izy ireo amin'ity maraina ity, miaraka amin'ity Tenin'Andriamanitra ity izay vatofantsiky ny aina, tsy mihetsika ary azo antoka. Enga anie ka hisaraka hiala amin'ny fahazaran-dratsiny izy ireo, ireo fahatezerany kely tsy voafehy, fa ireo zavatra nitranga araka ny voalazan'i Paoly tamin'ny ampahan'ny hafatra nentina andro vitsivitsy lasa izay, aoka isika hanaisotra izay rehetra mitambesatra amintsika, mbamin'ny ota izay malaky mahazo antsika, ahafahantsika mihazakazaka amin'ny faharetana amin'ilay fihazakazahana filokana napetraka teo anoloantsika, mijery an'ilay Tompon'ny finoantsika sy Mpanefa azy, Jesosy Kristy, izay efa nalaim-panahy tamin'ny zavatra rehetra tahaka antsika, kanefa tsy nanota. Navela ho nalaim-panahy Izy, saingy tsy resin'ny fakam-panahy. Ary nalaim-panahy hanota izahay, nefa tsy ho resy mihitsy, satria ilay fiainana ato anatinay dia ilay vatofantsiky ny hoavinay mandrakizay, ka hazoninay ho masina ato am-ponay. Eny, misy maro no nampijalian'i Satana tamin'ny aretina. Efa miomana ny hivavaka ho azy ireo izahay, Ray ô. Enga anie izy ireo, raha indro fa mandalo eo ambanin'ny Tenin'Andriamanitra androany. Dia io teny sarobidy notoriana androany io, efa nanambara ny Baiboly, tsy lavitra ny misy an'ireo anjelin'Andriamanitra, ary ny Fanahy Masina lehibe ambonin'izany rehetra izany dia eto mba hanambara ny amin'ny Teny. Koa Ray ô, raha indro fa mandalo eo ambanin'ny teny fampanantenana izy ireo amin'ity maraina ity, ho sitrana anie izy ireo raha hiala eto, dia hanala ny fitaovana famindrany ka hiala amin'ny seza sy ny filanjana andrian'izy ireo, ka ho sitrana tsotr'izao. Ekeo izany, Tompo ô. Hiverina anie izy ireo amin'ny fivoriana manaraka izay hanasana azy ho tonga, na any amin'ny fiangonany ihany, hifaly haneho ny zavatra lehibe nataon'i Kristy. Ataonay izao mba ho voninahitrao, amin'ny anaran'i Jesosy. Amena. Miala tsiny aho ny amin'ilay fampanantenana nataoko, hoe amin'ity maraina ity isika dia handray ny toko fahafito, nefa tsy voaraiko izany, ary tsy maintsy hanokana fotoana kely isika eto ho an'ny anio dia laharam-bavaka, ary eny, anio hariva, raha sitrapon'ny Tompo, handray ny toko fahafito isika, ka hahita amin'izany hoe iza moa io Melkizedeka io, firy no te hahalala? Oh, tonga dia hiresaka ny aminy avy hatrany isika, ary ho hitantsika amin'izany ny tena maha-izy azy, fa ny Soratra Masina no manambara hoe iza izy. Hitanareo? Ary nilaza Scofield fa fisoronana izany. Ahoana no ahafahan'io fisoronana nefa tsy misy fiandohana na fiafarana? Hitanareo fa tsy fisoronana io, lehilahy io teo io, Melkizedeka, anarana, olona iray. Ohatra, tsy hoe mila ady hevitra, fa ny siansa kristiana milaza fa ny Fanahy Masina dia eritreritra. Nefa hoy ny Baiboly, Izy no Fanahy Masina, ary ny Izy dia mpisolo tena manokana. Olona izy io, tsy hoe eritreritra, olona iray izany, izany mihitsy. Ary Melkizedeka dia lehilahy iray, lehilahy tsy nanana voalohan'andro na fiafaran'ny taona, tsy nanan-dray izy na reny na firazanana, fa haintsika hoe iza izy io raha sitrapon'ny Tompo anio hariva, avy amin'ny Teny. Tianareo ve izany? Oh, fanilo ny tongotro sy fanazavana ny lalako ny Teninao. Oh. Eny, hoy ianareo, Rahalahy Branham, tena tsy azoko izany, izaho ihany koa. Saingy indray mandeha nitory tany Kentucky aho, ary ho an'ny sasany izay vao tonga, ireo Katolika sy ireo hafa izay tsy mahatakatra ny halalinany sy ny haren'ireo zavatra ao amin'ny Soratra Masina ireo. Nitory ny amin'ny fanasitranan'Andriamanitra aho, nisy ankizivavy kely iray tsy nikiraro nitondra zara izy raha 15 taona, nefa nanana zazakely, ary nalemy izy io, hoy aho, inona no mahazo azy ranabavy ny zanakao? Hoy izy, mitaraina foana izy ity. Tsy fantany ny ilazana an'io hoe malemy, tsy fantany ny fiantsoana an'io. Mety tsy mbola nanana kiraro mihitsy io vavikely io teo amin'ny fiainany, vavikely malalan'ny rainy, sady niraraka taoriany ny volony lava, hoy aho, mino ve ianao? Dia nijery ahy ireo masony kely maintimainty ireo, hoy izy, eny tompoko, tena mino aho. Nalaiko ilay zazakely, ary raha teo am-pivavahana ho azy aho dia tsy nitaraina intsony izy io, ie, dia lasa nivoaka izy io. Ny ampitson'iny, nandeha nihaza votsira aho tao ambadiky ny tendrombohitra iray, nandre lehilahy iray nipetraka niresaka teo aho, sady nisy tsofa naneno. Dia nisokosoko teo aho, nihaza votsira ny tenako, niresaka ary zareo, nipetraka teo, nitsakitsako paraky dia nandrora, nipitika araka izany ireo ravina, ary niresaka ny amin'io izy ireo, ny amin'ilay fivoriana omaly hariva anio, nisy anankiray tamin'ireo nanao hoe, nahita an'io zazakely io aho, nakany aho tamin'io maraina io, hitanareo, hoy izy, tena nisy io, ary nandrora izy, fa nisy basy maro niankina teo amin'ilay hazo, ka dia nieritreritra aho fa tsaratsara kokoa ny hanehoako ny tenako, fantatrareo tsara, nisy disadisa ihany koa teo amin'izy ireo. Koa dia nivoaka teo aho, hoy aho, Manao ahoana, rahalahy? Nisy zalahy ranjanany be, toa izy ilay niteny, tsako-paraky teo am-bavany, toy izao, nivoaka tamin'ny lafiny ilany toy izao, sady lehibe no lava tenda, ary nanao satroka efa tonta lehibe izy, izay somary nidina nanarona ny tavany, nijery todika izy ary nahita ahy, nakariny ny tanany ary noraisiny io satroka io, nesoriny faingana izany, dia nateliny io paraky notsakoiny io, hoy izy, Manao ahoana, Pastora? Hitanareo? Eny, tompoko, fanajana, ary marina izany, raha ny fomba tsy nahafaty azy tamin'izany dia tsy fantatro. Nefa tsy maty izy. Koa ny ampitso harivan'io, niverina aho, dia nisy lehilahy iray teo izay nila ady hevitra kely tamiko. Nankao amin'ilay fiangonana tsy mino fanasitranan'Andriamanitra izy. Koa fiangonana Metodista io, White Hill, ao Kentucky, izy io. Io ary dia nankao. Teo ivelany nisy azy, nisy fanilo teny an-tanany, ary hoy izy, Te-hiteny zavatra ry mpitory teny. Tsy afaka hanaiky an'izany aho, satria tsy hitako io. Hoy aho, Tsy afaka hahita izany hoe ianao? Hoy izy, Tsia. Hoy izy, Olona marary ny tenako, nefa hoy izy, Tsy hitako tsotr'izao izany. Hoy aho, Aiza ianao no mipetraka? Hoy izy, Ary ambadika ary, any Big Renox. Hoy aho, Koa ahoana ny fomba fodianao? Hoy izy, Ee, mandeha tongotra aho mody. Hoy aho, Hitanao ve ny tranonao? Hoy izy, Tsia tompoko. Hoy aho, Maizina be anio alina, feno rahona. Hoy izy, Ee. Hoy aho, Ahoana no hodianao? Hoy izy, Amin'ity fanilo ity. Hoy aho, Ny fanilo dia tsy manome hazavana ny lalanao rehetra hatrany hatrany. Hoy aho, Ahoana no ahatongavanao any? Hoy izy, Oh, amin'ny alalan'ny fanilo no hamindrako. Hoy aho, Izay ilay izy. Efa eny aminao izao ny jiron'ilay fanilo, ary isaky ny manao dingana eo amin'io faritra io ianao, dia hanazava hatrany ny eo alohanao ny hazavana, raha mbola mandroso ianao. Dia hiaraka aminao foana ny hazavana. Ary ataovy izany anio maraina, mila an'i Kristy ianareo, ilay Mpisorona Be Indrindra, ilay Mpanalalana ho. Ho an'ny aretinareo, na izay marary anareo, na ny fanahinareo. Mety tsy azonareo izany, tsy azonay ihany koa, nefa mandidy izahay ny handehananareo amin'ny mazava, tahaka Azy ao amin'ny mazava. Manaova dingana ao amin'ny hazavana, ary rehefa eo aminareo ny hazavana dia hamirapiratra hatramin'ilay andro tanteraka ny hazavana. Io no hanazava hatrany ny lalana eo alohanareo. Fa hiakatra eo amin'io lalambe tranainy io isika, milaza amin'ny rehetra ny toerana alehako. Aleoko kokoa ho Kristianina toy ny fahiny, Tompo ô, noho izay rehetra fantatro. Tsy mbola renareo ve io hira fahiny io? Tsy misy toy ny hoe Kristianina toy ny fahiny, raha haneho ny fitiavana kristianina, fa hiakatra eo amin'io lalambe tranainy io isika, milaza amin'ny rehetra ny toerana alehako. Aleoko kokoa Kristianina toy ny fahiny, Tompo ô, noho izay rehetra fantatro. Tiako tsotr'izao izany. Eny àry, ankehitriny, hivavaka ho an'ny marary isika. Isika tsy, tsy mihambo manasitrana ny marary isika. Raha izay dia ho nilaza zavatra diso isika. Ny marary rehetra eto dia efa sitrana. Izay no voalazan'ny Soratra Masina. Ny dikapoka taminy no nahasitranana antsika. Tsy izany ve? Izay rehetra mpanota eto, angamba mety hisy anankiray, efa voavonjy ianareo hatramin'ny nahafatesan'i Jesosy. Saingy aoka ianareo tsy ho faty eto mihitsy, raha hino fa hatao eo anatrehanareo ny anjara manokana, ny ho ao amin'ny fanatrehany, ka izao ny hanaiky izany. Ataovy amin'izao fotoana izao izany. Izao ankehitriny izao ianareo no tsy maintsy manaiky izany. Raha ihoaranareo ny ra dia tsy misy afa-tsy efa voatsara ianareo satria ny fihetsika nataonareo tamin'ilay fanavotana nataon'ny Tompo Jesosy Kristy no nitsara anareo. Hitanareo? Ia, ianareo ihany no mitsara ny tenanareo eo. Notorotoroina noho ny helotsika ary Izy nidikapoka taminy no nahasitranana antsika. Noho izany, tsy hanana na inona na inona, tsy manana na inona na inona ny Fiangonana hanasitranana anareo. Ny zavatra tokana azonay ivavahana dia izao, mba hahafahan'ny finoanareo tsy ho levona, ka ho eo amin'ny alitara ianareo amin'ity maraina ity mba hanaiky an'i Kristy ho Mpanasitrana anareo, toy ny nanekenareo Azy ho Mpamonjy anareo. Ary raha tsy eo, manao fahagagana Andriamanitra, manao famantarana lehibe Izy, ny jamba, ny marenina, ny moana, sy ny sisa, dia sitrana teto amin'ny tabernakla. Fa na nisy izany na tsia, ekentsika foana io. Matetika ireo zavatra ireo dia noho ny fahitana. Firy no teto, telo alahady lasa teo izay, na efatra raha indro fa nisy lehilahy tonga teto, sady jamba no malemy, na nipetraka teo amin'ny seza misy kodia, ka efa tsy nahazo azy hijoro mahitsy ny hozany, fa talohan'ny nialako tany an-trano, nahita azy tao amin'ny fahitana aho hoe hisy lehilahy iray eo, mainty volo, efa mihafotsy, ny vadiny dia vehivavy tsara tarehy, 60 taona eo, ho avy eo izy io ary hitomany. Dia hanontany ahy izy io, ny hiverina ka hivavaka ho an'ny vadiny. Nipetraka teo mihitsy ralehilahy. Dia nidina teo aho, nolazaiko tamin'ny rahalahiko sasany teo hoe, Jereo tsara io. Ary rehefa nidina nankeo amin'ny alitara izahay, nisy hafa nivavahana. Rehefa nanao ny vavaka aho, dia nanalavitra teo ary niverina teto. Dia nitsangana ny vadiny, dia nanatona araka ilay fomba nolazain'ny Tompo mihitsy fa hisy. Nijery tsara ny olona, raha ho toy izany ny fitrangany. Tsy ho diso mihitsy izany. Koa rehefa nandeha izy, fantatro tamin'izany fa io lehilahy io, ny Docteur Ackerman, etsy Birdsey, Indiana, no nandefa azy nankeo, izay Katolika, fa pretra ao amin'ny monastera ao Saint Ménard ny zanany lahy. Ary Dokotera Ackerman dia mpihaza namako, ary nandefa an'io lehilahy io teo izy. Dia ny Tompo no naneho ahy lehilahy mainty volo izay nandefa azy teo, saingy tsy fantatro hoe iza izy io. Hoy aho, Tsy Docteur Ackerman ve io? Hoy izy, Izy io. Hitanareo? Avy eo ralehilahy, hoy aho, Izao no lazain'ny Tompo. Nidina teny aho, hoy aho, Ramose, mitsangàna. Sady jamba izy no tsy afaka, izy, ny, ny hozatra nihazona ny tena, nijoro tsara ny potika. Tsy vitany nijoro tsara toy izao. Hitanareo, efa taona maro no natoy izany azy. Efa tany Mayo sy ny sisa izy. Ary nivavaka ho azy fotsiny aho, dia natsangako izy. Dia iny izy fa nandeha sy namindra teny rehetra teny. Tamin'ny voalohany hoy izy, Tsy afaka mahita anao aho. Avy eo dia niaiky izy hoe, Ie, mahita aho. Nisokatra ny masony teo. Ortodoksa izy io ary Presbyteriana ny vadiny. Heverin'ny olona sasany hoe tsy mba mika ny Presbyteriana sy ny Ortodoksa. Tokony ho nandre azy ireo ianareo. Izany mihitsy. Nikikiaka sy nifamihana izy ireo. Niverina izy ary nalainy ny seza kodiany. Dia niala teo izy ary nidina an-tohatra. Toy ny olon-kafa rehetra ihany, afaka nahita sy niteny sy ny sisa. Nahazo taratasy avy aminy aho naantso indray andro iny. Ataoko fa Rahalahy Cox no nankany aminy, hoy izy. Misy zavatra mafana tsapany eo amin'ny masony. Izany mihitsy, ilay hozatra izany. Ireo hozatra ao amin'ny masony no mitombo ary miverina velon'aina indray. Hainareo tsara ka maka ny toerany. Efa nesorina hiala ny hozona. Raha avelanareo hanao ny tokony hataony ny natiora, rehefa tsy misy zavatra manakana ny natiora dia hanatanteraka ny fahefany feno izany. Raha misy fe manodidina ny sandrinareo manakana ny fikorianan'ny ra dia ho faty ny tananareo aty am-parany, eny satria raha ny tokony ho izy tsy maninona io raha avelanareo toy izao fotsiny. Saingy nisy zavatra nanapaka ny natiora, koa raha tsy hitanareo ny mahatonga an'io dia tsy misy fomba mihitsy ahafahan'ny dokotera hitsabo an'io. Zavatra roa ihany no ahafahany miasa, dia izay zavatra mety hitany sy izay zavatra mety tsapany. Izay ihany no zavatra tokana ahafahany miasa, dia ny zavatra hitany sy izay tsapany. Raha tsy hitany àry io, dia tsy maintsy resaka ara-panahy izany. Koa dia zavatra tokana ihany no mety hisy, zavatra tokana no mety hitranga, mivavaka izahay. Fa Kristy no manala an'ilay ozona, mampiala lavitra ny demonia, dia manomboka miverina amin'ny laoniny izany. Salama, lasa salama ary izay ihany ny amin'io. Handroaka demonia amin'ny anarako izy ireo. Tsy izany ve? Fampanantenana ho an'ny Fiangonana izany, fampanantenana fahefana izany. Izany dia ny fanatrehany eto amintsika. isika. Eny, inona no mahatonga antsika tsy ho tonga lafatra amin'ity maraina ity, ka manao an'ireny zavatra toy ny nanaovany azy ireny? Satria mbola ao anaty efitra lava isika, hitanareo. Nefa misy karazana fahatsapana eo, izay miteny amintsika hoe, Oh, ie. Hitanareo? Ary rehefa ekenareo ny fanasitranana anareo, na inona lazain'ilay efitra lamba, izay lazain'ny Teny no zava-dehibe, hitanareo, izay ilay izy, izay ilay izy. Ary ny, ny, ny Teny dia ambony noho ny zavatra hafa rehetra foana. Tenin'Andriamanitra mandrakizay. Jereo Saraha, efa maty ny kibony, 90 taona, sady efa niara-niaina tamin'ny vadiny hatramin'ny faha-16 na 17 ny taonany izy, tsy manan-janaka, Abrahama efa 100, Navadika Andriamanitra ny teo-java-nisy ary nomeny zaza izy ireo, hitanareo, satria nino izy ireo, niantso an'ireo zavatra tsy misy ho toy ny misy. Mankanesa eto toy izany anio maraina, ry sakaiza. Ary hariva, miandry isika anie, raha misy mamangy anay eo aminareo rehetra ireo, dia mahafaly anay ny maha-eto anareo anio maraina. Ary homba anareo anie Andriamanitra. Ka raha eto an-tanàna ianareo rahariva, dia hahafaly anay ny fahatongavanareo anio hariva, ho famaranana an'izao fivoriana izao, ny amin'i Melkizedeka. Nefa raha tsy eto ianareo, ka manana fiangonana falehanareo, dia mandehana any amin'ny fiangonanareo. Eo no, eo no misy ny andraikitra. Andraikitrareo. Raha misy fiangonana ikambananareo dia mandehana any, fa ny eto dia tabernakla kely izay iangonantsika ka ananana fiombonana eo amin'ny tsirairay. Eny, hitanareo anie ny Tompo. Ranabavy Gertie no hitendry amintsika an'ilay hoe akaiky ilay mpitsabo lehibe izao. Ary misy mila vavaka ve eto? Asandrato ny tanana. Ianareo izay te ho eo amin'ny laharam-bavaka ka hametraka ny finoanareo amin'i Kristy. Eny ary, raha afaka hankeo amin'ity ilan'ny fiangonana ity ianareo raha sitrakareo. Ary raha azon'izy ireo atosika kely ny seza, ry rahalahy, raha sitrakareo izany, mba hahafahantsika hanana toerana kely malalaka izay hahafahana mitondra ny olona eo. Mankanesa amin'ity ilany ity, fa hivavaka isika eto, raha eo am-piarahana. Ary hangataka an'ireo loholona eto aho, na avy amin'ny anaram-piangonan'iza na fiangonan'iza, tsy mampaninona izany, raha mino ny fanasitranan'Andriamanitra ianareo, sitrakareo ve ny hijory hiaraka amiko eto amin'ity lampihazo ity, ka hivavaka ho an'ny marary? Hahafaly anay ny fahatongavanareo. Na avy amin'ny anaram-piangonana izy na tsy avy amin'ny anaram-piangonana, na izay mety maha izy anareo, dia hahafaly anay ny fahatongavanareo. Manatòna fotsiny ary ankehitriny, mba hivavaka. Miakara eto ary tongava eto anilako. Rahalahy Neville, tongava ary miaraka amin'ny diloilo.